Jereo ny ananana dia ataovy malalaka ny fo hoe alefaso dia ho hitanao fa mety tsy vita akory ny tranon'ny dadanareo sy mamanareo fa efa vita ny tranonareo. Gaga ianao amin'ny ataon'ny tompo. Ilay fo mihitsy, ilay fo mieritreritra ny hafa fa izany ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika. Dia manome fanahy fahendrenanao ny tompo. Raisitsika ianao tompo, mandroso tompo. Allô? Ataovy moramora kely ny radio eo aminao eo dia amin'ny telefaonina tsika miresaka eny ary. Tompo, salama tompo. Miarabanao. Zaho zany mba saika hitondra olana kely. Fa zaho zany manana ray aman-dreny fa dia manambady dia misy fotoana zany misy teo aminahy sy ny ray aman-dreny. Fa ny vadiko zany maherihery fiteny zany dia nanaraka anazy anefa fa tsy nanaraka ny ray aman-dreniko. Dia zaho zany amin'izao lasa tsisy namana tsoa satria vadiko ohatran'ny hoe maherihery fiteny izay zany dia tia miadiady aman'olona ohatr'izany. Dia tia miheby koa izy. Dia mahatsiaro hoe irery be azy zany amin'ny fiainana satria sady manana reta-po fa vokatr'ilay vadiko matsikatsika io zany dia lasa ohatran'ny hoe mitomboka monina kely zany zahay. Dia navy amin'ny ray aman-dreny ary dia ohatr'izay koa ilay izy dia mba mangataka vavaka zany ho an'io vadiko dia mba mangataka vavaka koa mba hazaka ilay satria indraindray tena matsiaro hoe tena hoe satria ve ianao zany tsy avelan'ny vadinao mifandray amin'ny fianakavianao mihitsy? Ilay zany tsy hoe tsy avelany fa vokatr'ilay toetra ny tena ohatran'ny hoe tonga dia mitoka-monina ho azy zany zahay. Dia milasa tonga dia hoe io zany tia ohatran'ny hoe tia mifamalimaly aman'olona dia manity anazy dia lasa ohatran'ny hoe za koa zany lasa ohatran'ny hoe hidiavana fa hoe izy tia ny ano izy tia ny ano dia tsy hitako hoe inona zany no torohevitra ho atao anazy fa mangataka vavaka sosy zany dia tena hoe rehefa misy zavatra mampalahelo anazy dia mandefa hira-pivavahana mafy zany ohatran'ny hoe izay ny fanalako ny mavesatra ato anatiko. Dia ohatran'ny hoe Jesosy re zany namako nefa indraindray ilay izy tena mila tsy ho tohatra zany ilay izy satria ohatran'ny misy fotoana tady ho azo ny famoizam-po za. Dia mahatsiaro hoe tena irery dia mangataka vavaka koa ny ray aman-dreniko. Satria ray aman-dreniko hoe zany araka filavina zany satria fa nandeha nanantona tany zahay dia tsy ny ray sontsony zahay fa hoe arina any amin'ny fanjakana zany hoe zany araka ny filaza. Dia hatramin'izao aloha zany mbola tsy toy ilay fihavanana satria mbola hoe mieritreritra zany sao dia mandrangitra anazy raha mandeha manantona izay satria fa nanantona izay ilay hoe zahay io nareo mivady ilay hoe zahay? Eny toko mivady. Dia ohatran'ny hoe mahatsiaro zany efa tia manao soa aman'olona, tia mampisambotra olona fa ny mahagaga anazy zany ohatran'ilay olona anao vampisoa io ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny hoe ilay vola fotsiny zany tadiavina aminahy dia avy eo izy mahavita miady aminahy ohatrohatr'izany zany ilay izy ka tiako hoe manahoana ny sitrapon'Andriamanitra fa misy toetra tokony hovaiko ve sa misy toetra tokony hianarako na hoe misy fampianarana tokony hianarana ve amin'ilay izy sa hoe ahoana fa ohatran'ny manontany tena hoe inona loatra re Jesosy no tena tsy mety atoko mampatonga anazy mampatonga anahy ohatran'ny hoe lasa mitoka-monina kely ohatr'izao. Ohatran'ny hoe mahatsiaro singa indrery zany amin'ny fiainana dia mba angatahako vaholana nefa zany efa ny asanay mivarotra tena mahatsiaro hoe tena tahian'Andriamanitra amin'ilay asa fivelomanay. Ohatran'ny ny olona tatrano zany no tsy tianay fa ny ivelany mampahery sy tianay dia mividy zavatra eto aminay ohatran'ny mahatsiaro zany ny zavatra angatahako amin'Andriamanitra dia mahatsiaro hoe voavaly zany amin'ilay izy. Ka izay mba angatahako torohevitra sy mba angatahako vavaka manoloana an'io vadiko satria tsy hitako tsony izay hitarenana zany fa tena hoe amin'Andriamanitra irery rehefa misy olana dia mahatsiaro tena mahavesatra tena mahavesatra. Ia, azontsika endreraka. Dia misaotra indrindra tompoko dia mangataka ny hoentinam-bavaka. Oui, etsika amin'ny tompo ianao. Misaotra tompoko. Sainy tompo ary. Ia, mavesatra tokoa mavesatra tokoa. Maheno tsika hoe
mahatsiaro irery be amin'ny fiainana e. Mahatsiaro nga Elia ao anatin'io zavatra teneninao io any amin'ny bokin'ny mpanjaka voalohany any ilay tantaran'i Elia rehefa avy niady tamin'ny mpaminany ny bala. Dia amin'ny côté anankiray, amin'ny lafiny anankiray tamin'ny fiainan'i Elia nisy fandresena be, fa aty amin'ny lafiny anankiray tahaka ny hoe misy olona ny zavatra ao amin'ny mpanjaka voalohany 7:20 no misy an'io tenin'Andriamanitra izay tiako izarana aminao io ao anatin'io Elia rehefa naheno izy hoe i Jezebela nge lasa te hanenjika, te hahafaty ny ainy te hamono anazy dia lasa nandeha tany anefitra tany Elia, dia lasa tany izy ary dia niteny tamin'Andriamanitra mihitsy izy hoe esory ny aiko e, mampite hamono tena ny fiainana, mampamohy fo, mampahery-ravako ny mahita tenin'Andriamanitra misoratra atao anaty baibolitsika tahaka izao rehefa tahaka n'io mpanjaka voalohany 7:20 tantaran'i Elia io maheno ny zavatra teneninao koa dia miaina zavatra izay efa nisy fotoana niainana zavatra tahaka an'izany koa dia mampahery ny fahalalana hoe matoa atao anaty baiboly izany dia azon'Andriamanitra tsara mitsanga miseho amintsika amin'izao fotoana, miseho aminao amin'izao fotoana izao. Tsy hoe azony fotsiny fa apetrany soratany ao io tantaran'i Elia io hoe teneniny Elia hoe zange hoy Andriamanitra efa nanavaka olona 7,000 tao amin'ny Israely mbola navahan'Andriamanitra hoe tsy niankohaka tamin'ny Andriamanitra tamin'ny bala izany. I Elia izany mieritreritra hoe zarery dia zarery, ary izay mihitsy donc vakiana mihitsy ilay tenin'Andriamanitra ary amin'ilay miverina indroa mihitsy moa io ilay zavatra tenenin'i Elia. Ary amin'ny andininy fahaefatra aloha nijerentsika amin'ilay mpanjaka voalohany 7:20 dia hoy izy hoe ary izy kosa nandeha lalana indray andro tany anefitra ary tonga ka nipetraka teo ambany anjavidy anankiray dia nangataka ho faty izy ka nanao hoe aoka izay, aleo ny aiko ankehitriny Jehovah fa tsy tsara no ndrazako aho. Dia rehefa anontanian'Andriamanitra izy hoe fa inona ilay ataonao eto ry nga Elia, dia lasa izy miteny ary amin'ny andininy 10 manao inona ty ianao izy tompo, ary amin'ny andininy 9 dia hoy izy hoe nafana dia nafana ny foko noho ny fitiavako an'i Jehovah Andriamanitra ny maro, fa ny zanak'Israely nahafoy ny fanekenao, ny altaranao no ravany, ny mpaminanao no vonoiny tamin'ny sabatra, ary za dia zarery ihany ny sisa, nefa mbola mitady hahafaty ny aiko koa izy. Dia miteny eo moa Andriamanitra miseho tamina nasehon'Andriamanitra teo dia farany ahita ao anatina tsiodrifotra kely malefaka kely ny tompo. Inona zavatra raisiko anatin'io tenin'Andriamanitra io mampahery ahy dia ampaherezako anao hitan'Andriamanitra io zavatra io fantany tsara tahaka an'izay mihitsy ilay tranga miseho amintsika. Misy fotoana hitantsika hoe ohatrany efa tena manaraka ny sitraponao, arakaraka ny anarahako ilay sitrapon'Andriamanitra, mahita izany aho hoe ty vady ty ao anatin'ny fanekeko anao Andriamanitra dia manaiky ny vady satria hoe nareo vehivavy manaiky ny vadinareo, dia iny fa lasa tahaka ny hoe manohitra ny ray aman-dreny, tahaka ny hoe lasa mitsangana misy fifampiandaniana ao lasa zasy ny vady kokolao anankiray dia ny ray aman-dreny koray dia lasa mitsangana mifahavalo ireo, lasa tahaka an'izany ilay te hikikika hoe fa maninona Andriamanitra ny olona za efa manao an'izao dia vao maika nefa ohatr'izao. Azon'ny tompo ilay izy ary tsy hoe azony fotsiny fa te hisakambina anao izy izao, te hiteny aminao hoe eo izy. Izay eo anatin'ny mpanjaka voalohany 7:20 io te hiteny aminao izy hoe tsy any anaty korotan-javatra be da be, any anaty horohorontany, any anaty rivotra be, fa ao anatina tsoka malemy, feo misy afo, misy feo mitsoka malemy. Raha tsy any anatinao, any amin'ilay manginany daholo ny zavatra rehetra any anatinao, angatantsika amin'ny tompo mihitsy hoe aheno an'ilay fanatrehan'Andriamanitra ianao aloha ao anatin'io zavatra misy anao io, fa tsy mamela anao irery izany Andriamanitra. Hitanao misy
misy fanasitranana avoleta ataon'Andriamanitra ao anatinao zao. Ao anatinao mihitsy ny ataon'Andriamanitra ny fanasitranana. Ikasihany anao hoe rehefa enao ny rehetra anao nge Andriamanitra e. Rehefa eninao hoe eo Andriamanitra, arak'ilay Romanina 8:30 iny, raha Andriamanitra ny momba antsika, iza moa ny atohatra antsika? Raha Andriamanitra raha eo Andriamanitra dia any amin'ny Salamy 9:60 donc efa vetivety ny Baibolinao, Salamy 9:60 hoe zao ilay tenin'Andriamanitra manambara hoe andiny 3:4 vakitsika mihitsy ny andiny 2 misafoaka manenjika manomboka amin'ny andiny 1 mihitsy. Salamy 9:60 mamindra fo amiko Andriamanitra fa misafoaka manenjika ny olona, miady amiko mandrakariva izy ka mampahory ahy. Misafoaka manenjika mandrakariva ny mpampahory ahy, maro tokoa no mirehare miady amiko. Misy vesatra, misy zavatra manery avy any ivelany, misy zavatra irinao nefa tsy omen'le hafanao ilay izy. Zao ny tenin'Andriamanitra miandiny 7 amin'ny andro atahorako mitokiko anao. Andriamanitra no iderako ny teniny, Andriamanitra no itokiko ka tsy mba atahotra inona no ataony nofo amiko. Io teny farany io tiako tsindriana tsara. Inona no ataony nofo amiko? Ny tanjontsika senao amin'ity mivavaka miaraka amin'ny tompo ity, amin'ity fiarahana isan'andro miaraka amin'ny tompo ity, afaka hitentsika hoe inona no ataony nofo amiko e? Ny tanjontsika dia hahatonga antsika ho mafy toto any anatintsika any, tahaka an' Jesosy Kristy, tahaka an' Jesosy, tsy milobavana misy zavatra nataony hafa taminy aza, fa miatrika tsara, miatrika an'ilay izy. Ohatra vy hoandrinao io, ninona mety midona dia ianao tsy rototra. Izay ilay tian'Andriamanitra hiavintsika. Vao natotony ao anatiny io, raha hoe atotona, napetrany, vao napetrany ao anatiny io tranga io ianao. Ndao haka an'izany, haka ny fifalian'i Jehovah tsika. Ngamba ianao hiteny hoe tiana aiza raha izay fifaliana amin'izao? Safidy io raha avako. Haka ny fifalian'i Jehovah ho fiarovana mafy ho antsika ao anatiny io aloha, ao anatiny io toerana misy anao io. Tsy hanakina ny fahasambarantsika amin'ny hoe miaksepte na manaiky anah ve ny ary amin'ny ray aman-dreniko, manaiky anah ve ny vadiko, manaiky anah ve ry. Misy hitanao ny nampatonga ny Elia tonga tao anatina depression, na ao anaty tena déprimé mihitsy Elia teo, tena voan'ny depression. Depra hozy izy ny filazantsika tsotra anazy ao anatin'io Mpanjaka voalohany 7:20. Mahatonga an'io matetika, tsy hoe matetika fa io ny tranga hitantsika. Fa maninona rehefa naharesi ny mpaminany be da be any bala 400 lahy mahery, naharesi an'izany Elia, tena mahery, tena nahazo fandresena, nampamirapiratin'Andriamanitra tamin'ny fandresena. Fa maninona izy no rehefa i Jezebel vadiny Ahaba no miteny aminy hoe ovonono ny Elia, dia izay mampatonga azy déprimé na mamoy fo teo faty. Satria maninona? Satria everiko ny fiheverako azy, misy zavatra, misy reconnaissance na fankasitrahana na fanekena ny maizy azy tedaviny tany anatin'ny Jezebel. Fa tsy hitany tany, no mifanohitra amin'izay no hitany. Hanika mampatonga an'ilay depression, mahatonga an'io depression atsika io ange raha avako hoe, mahatonga an'io alahelo io, satria tsika miankina amin'ny hoe inona ny fijerin'ny hafa, inona ny fijerin'ny riana, dia inona ny miandry an'ireo tsika hankasitraka tsika, miandry an'ireo tsika anaiko hoe tsika kosa rangamba mba ohatr'izao miandry ny tahaka ny hoe mba miandany amintsika kely ireo mba momba antsika kely ireo Sao ny teneniko anao tsy hiandry an'izany, tsy miandry an'izany kory tsika, fa raisitsika ny Jeremia 7:20. Fa voaozina izay olona matoky olona sy manao nofo ho sandrany, fa ho tahiana kosa izay manao an Jehovah ho tokony, mametraka amin'ny tokony amin'Andriamanitra. Tena hianatra an'izany, ampiakarin'ny tompo klasika sy ianao io, ampiakarin'ny tompo klasika sy ianao io.
tsy ankina amin'ny manodidina ny fahasambarantsika fa iankina amin'ny tompo. Dia ao ny loharanom-pifaliantsika fa ny fitiavan'i Jesosy io tsy miova. Manahoana re raha mbola tsy miova aloha ny situation manodidina ny tranga amin'ny fifandraisanao fianakavianao resantsika farany iny avy eo fa ianao ao anatinao ao miova ianao, miova ahoana? Lasa olona feno fifaliana ianao ao anatin'io tokantranonao io, lasa olona ianao ny loharanona fifalianao ianao ny loharanona fahasambaranao satria ianao maheno hoe sambatra ianao. Averiko aminao fa izay ny dikany hoe fiainana be da be nge raha voizina sambatra teboka. Andao nanavaka an'izany fanamby izany miaraka amin'ny tompontsika. Tompo amin'ity tokantrano misy aty miaraka amin'ity vady tsy hita daholo izay fomba hitenenana anazy fa manadala, manahirana, mandreraka, isan-karazany fa izao isaorana ny tompo fa io ny vadinao, isaorana amin'ny tompo fa io mihitsy izao no ampiasain'ny tompo, io trango io mihitsy ampiasain'ny tompo aloha hanamboarana anao. Ianao no namboarin'ny tompo voalohany. Rehefa misokatra amin'ny fanasitrana ny tompo ianao, hoentintsika amin'ny Jesosy koa io vadinao io fa tsy zavatra tsy vita amin'ny tompo. Marika toko 7:20 ve no misy an'iny hoe ny zavatra tsy vitan'ny olona tsy hain'ny olona tao. Tsy mahay manova an'io vadinao io izany ianao nareo ray aman-dreninao ireo fa la mety tena miteny zavatra be da be mba hahatonga an'io hoe iova dia leo be mihitsy dia tsisy te. Fa izao Andriamanitra mahay. Ary ao mihitsy ny ametrantsika ny tokontsika amin'Andriamanitra. Fa andao aloha hianatra an'izay hoe mianina. Se contenter le teny amin'ny teny frantsay. Ao anatin'izany se contenter izany le teny hoe mifaly. Content, être content. Mifaly amin'ilay tranga misy ianaran'izany fa tsy fanapa-kevitra any anaty izany fa tsy mandeha ho azy. Mianatra an'izay tsika. Zavatra farany teneniko anao arak'ilay tenin'Andriamanitra any amin'ilay Romaina 12:20 manambara amintsika hoe raha mbola azonao atao koa dia atao izay havananareo amin'ny olona rehetra. Ny ray aman-dreninao, ninona eritreritry ny vadinao. Raha miteny ny tenin'Andriamanitra hoe maneke ny vadinareo, dia miteny koa ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny asan'ny apôstôly hoe Andriamanitra mitokony ho ekena mihoatra noho ny olona. Ny dikany, raha ohatra ka ny vadiko miteny anao hoe za tsy mahazo mifandray amin'ny ray aman-dreniko, azafady azafady. Fa tsy ho izay le izy. Tsy ho izay le izy. Satria aty amin'ny tenin'Andriamanitra mibaiko mialohan'izay miteny hoe manajany rainao sy ny reninao. Izay tokony ho atao, izay anjaranao, ny anjaranao. Nanontaniako moa ianao hoe nareo mivady izany nandeha tany eny fa olona anankiray no hoe mpivady fa ny fieritreretako aty anatiko aty ianao aloha sitranan'ny tompo voalohany, raisinao ilay fanasitranan'ny tompo amin'io lasa miova fifaliana io tranga amin'ny fiainanao io izay ny anankiray. Hoentsika amin'ny tompo ny vadinao izay mety hiova ao anatin'ny herinandro, mety hiova ao anatin'ny 10 taona. Tsy mampitaintaina anao koa raha amin'izany fa any tompo ny fotoana ary lalaoviny io fotoana io hanasitranany antsika. Fa ny zavatra fahatelo tena andraikitritsika mihitsy koa ny mihavana. Tsika mihavana. Raha ohatra ny vady tsy mazoto amin'ilay mihavana dia asakasan'ilay izy fa izay azonao atao izany dia ataonao. Raha ohatra moa ny dada sy neny tsy manaiky hoe ianao mihavana ianao manokana dia hafa indray izay. Fa izay ntsina ilay tenin'Andriamanitra leo amin'ilay Romaina 12 hoe raha mbola azontsika atao koa, raha mbola miankina amintsika hoe ndika teny ombonana ilazany azy dia ataovy izay hihavananareo amin'ny olona rehetra. Ary indrindra moa fa ray aman-dreny, meny tompo fahendrena ianao ao anatin'io fa tsy misy zavatra tsy hain'ny tompontsika atao. Raisitsika ny antsika manaraka? Allo. Miaraba anao to? Miaraba tompoko. Za tompoko sika mba ila fanazavana izay hitaritany fanyamasina anao. Za mantsy mbola mpianatra dia ny zavatra manitikitika be an-tsaiko izany hoe inona izany no mety hoe mahatonga ny hoe samy miara-mianatra ao am-pianarana izao ihany misy ny tonga dia hoe mahay be, dia misy na dia hoe mianatra be ara dia tsy mety mahay mihitsy. Hoe ity izany
zavatra tikatro tsy hoe zany tsara tsy mamety an'Andriamanitra fa Andriamanitra tena manampy fa ny zavatra voatengo fotsiny hatramin'izay manaraka dia matetika olona tsy mbola nifanena tamin'ny tompony tena mahay fitaizanao fianarana dia tena misy ankizy manana ny Jesosy dia tena rehefa miorina tsara dia ohatrany hoe vitsy amin'ireo fotsiny hoe tena mahay fa ny ankamaroany dia ohatrany hoe tsy dia mahay na hoe ataony fotsiny dia raha tena misy ny tompony tena hoe mahay dia ilay ankizy ao amin'ny tompo satria izy manana tompony satria misy fanahy masina afaka manolotsaina anazy azy hoe misy idirany hoe tsara-bady hatramin'ny-mbola kely Zanazy anisan'ilay mianatra be manao koro hetserotana tena hoe mandeha manenjika koro mihitsy mandany vola nefa ohatran'ny-mbola tsy mahay sazy hoe tsy mahay mandany mafotoana ve dia mangataka vavaka za fa dobla mantsy miako dia mba hoe pasy amin'izay zany amin'ny fidirana ho avy ty satria ndritra tompo dia tahin'i Jesosy. Tahin'i Jesosy koa ianao ravaka. Any anatin'ny fo be ilay zavatra teneninao ravako. Maninona tokoa raha misy ohatrany hoe samy hafa ny eto ambonin'ny tany. Izay ilay fomba fijery azy ary azoko tsara ilay eritreritrao. Mahita ny olona tsy manana ny tompo indraindray dia mahita hoe ahoana reny araka ny any amin'ny salamy 7 koa moa i Davida ve no miteny an'iny ihany koa hoe saiko solafaka mijery ny fitahiana ny ratsy fanahy fa ahoana ireo no ohatrany mandeha be ny fiainany nefa ireo raha ohatrany tsy tena ao amin'ny tompo dia ohatrany mahasosotra any kanefa izao no tiako tenenina anao. Fomba fijery anankiray ilay fijerinao hoe misy olona betsaka ny tsipino no ohatrany hoe mahay be ny tsipino. Izaho koa aloha te-hiteny aminao mihitsy fa misy mpino tena mahay be. Misy olona tena mahay ary te hamporisika anao ary hamporisika anao any amin'ilay fandehany izany le finoana. Izao ny olana kely misy sary kely anankiray tiako hitanao tsara amin'ilay mpino sy tsy mpino, ny fahasamihafan'ny mpino sy tsy mpino na resaka fiainana intellectuel, fomba fisainana farany hita-tsaina ny resahana, na resaka fanambinana amin'ny fiainana fotsiny fiainana ohatrany hoe fandehanany fiainana hoe mandeha tsara sy tsy mandeha tsara. Rehefa mijery maso anankiray izany dia mahita hoe ary nen'ilay tsy mpino ohatrany mandeha be izany amin'ny fiainany. Izao ilay sary tiako omena anao. Ny fiainana azontsika raisina ohatrany hoe carrosserie ana tomobile. Efa nahita tomobile ianao izany le fonon'ilay tomobile fotsiny le vy be iny. Azonao tsaina izao izany iray resahako izany. Vy be tsisy motera fa tonga dia vy sy pneu. Ohatrany hoe tranon'akoho paozina tomobile fa tsisy ninina ao anatiny fa juste pneu fotsiny dia afaka korisa ilay izy. Izay no ataontsika hoe manahoana izany raha maka tomobile carrosserie fotsiny tsika dia mandeha pneu, misy pneu dia etsy ankilany etsy tomobile ohatrany ilay paozin'io tomobile io mihitsy ihany misy carrosserie fa misy motera ao anatiny. Misy motera dia misy pneu. Andao samy atosika ireo. Tsy misy hoe velomina tsy velomina amin'ny moteran'ilay tomobile dia misy motera fa atao hoe miaraka alefa ireo dia atosika. Raha ohatra tsika ka miteny hoe samy mandeha lalam-pidinana aloha, iza ireny tonga voalohany ery ambany ery raha manao fizika izany tsika dia mety ilay mavesatra ary mety ho tonga voalohany rehefa lalam-pidinana. Raha ohatra hieritreritra tsika hoe lalana tsy fidinana fa lalana plat, mahitsy tsara marin-drano tsara ilay lalana, iza no tonga aloha atao hoe ery amin'ny 200 mètres 100 metatra ery izany ny atao hoe mifaninana hono izany ireo tomobile ireo. Ny iray tsisy motera, ny iray misy motera fa samy atosika. Iza ary no tonga aloha ery? No tonga aloha ery
dia mazava ho azy fa iza ka le maivana kokoa ny tonga aloha ery e. Le maivana kokoa ndika le tsisy motera vao maika mora afako, vao maika fa hoe hiakatra lalana, hoe lalana miakatra. Raha aty Antananarivo ianao dia eritrereto ange hoe miakatra amin'ny fiakarana le atapim-piakaran'ny sotro io, le ambody fiakarana io dia misy miakatra be pente be io. Dia eritrereto hoe tomobile misy motera sy tomobile tsy misy motera dia samy atosika, dia iza mitonga voaloha ery. Fa le anankiray misy motera ary angamba mbola mila kaly be mihitsy hoe sao dia miemotra tampoka. Azonao ve izany sary teneniko anao izany? Azonao an-tsaina ve aloha? Ny fiainantsika mpino tena ohatran'io sarina tomobile io mihitsy. Rehefa nandray an'Jesao ny olona anankiray, rehefa mbola tsy manana an'Jesao ny olona anankiray dia mitovy amin'ilay carrosserie tsisy n'inona. Mitovy amin'iny. Maeva neny ny fiainany fa sosa makary dia makany dia alefa mitodika ary dia makany. Rehefa manana an'Jesao ny olona dia nampidiran'Andriamanitra motera be izay tao anatiny. Tonga dia motera V8. Mody miteny an'izany fa tsy dia mahay loatra, fa dikan'izany motera matanjaka be mihitsy. Tout terrain be 4x4 raha tsy fantatro intsony izay fiantsoana azy ao anatin'ilay izy ao. Efa nahita an'ireny Hammer ireny ianao, ohatran'ireny mihitsy izany ilay izy. Fa izao raha samy tsy velona, raha samy hoe raha tsy velomina amin'ny motera ka samy atosika, tena problema be nen'ilay mpino. Ary izay ny olana amintsika mpino, be da be mihitsy, tena maro be ny mpino. Izay araka ny tenenin'ny Paoly any amin'ny Korintiana 1:7 dia mpino araka ny nofo, mpino araka ny nofo. Nandray an'i Jesao tamin'ny fiainany angamba izany hoe nandray an'i Jesao fa tsy mandeha amin'i Jesao mihitsy. Tsy velona amin'ny motera raha afako. Tsy ny fanahy no andehanana araka ny Galatiana 5:20. Tsy mandeha amin'ny fanahy fa le nofo ihany no mandeha. Maninona ny raisiko izany ohatra izany? Raisiko izany satria na tamin'ny fiainako ary izany tena hitako marina. Marina mihitsy ny hoe te hamelona fanantenana any anatinao fa io Andriamanitra io rehefa manokatra ny masontsika, mason'ny fanahintsika tahaka n'izy Rola nandeha tamin'ny lalana avy any le makany Emmaus iny. Tadidinao ilay nitsangan'i Jesao Kristy any amin'ny filazantsara ny soratan'ny Lioka io tantara io. Any amin'ny filazantsara ny soratan'ny Lioka, lasa aloha tajerentsika kely vetivety anie izay tantara izay manampy antsika tsara mahazo le raharaha. Dia rehefa ao amin'ny Lioka 4:20 ao dia hitantsika tsara hoe mandeha izy Rola fa tsisy azony mihitsy ilay zavatra. Niara-dalana tamin'i Jesao dia mitantarana zavatra momba ny faminaniana rehetrarehetra tia manambara an'i Jesao fa tsy azony mihitsy ilay izy. Tsy taka ny lohany mihitsy. Fa rehefa napahiratina ny masony, dia ahoana no niseho? Rehefa napahiratina ny masony ary amin'ny andininy fa 1:30 amin'ny Lioka 4:20 dia nahiratra ny mason'izy ireo ka nahalala azy. Zay zavatra izay. Rehefa mahiratra ny maso dia lasa mahafantatra tsika. Tiako ho velomina tsara ny fanantenana any anatinao. Fa possible tsara ny hoe mahay, tena mahay miaraka amin'i Jesao. Aty amin'ny lafiny anankiray samy nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana samihafa daholo ny olona rehetrarehetra. Tsy mitovy. Raha mandinika ny Daniela izao tsika, any amin'ny bokin'i Daniela 1 dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra ny amin'izy 4 amin'ny rahalahy. 4 amin'ny rahalahy no avahana kely tao anatin'io Daniela 1 io. I Daniela dia i Misaela, i Anania, i Azaria dia izy 4 amin'ny rahalahy ireo dia Mesaka. Misaela, Mesaka, Azaria, Anania, izay ilay hoe Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia Daniela. Izy 4 amin'ny rahalahy ireo na dia samy olona tao amin'ny
samy tafita olo-kendry teo amin'ny fanjakany tao amin'ny fanjakany Nebokadnezara dia ambaran'Andriamanitra tsara mianjeny 7:12 amin'ny Daniela 1 hoe ireo zatovo efa dara dia nomen'Andriamanitra fahalalana sy saina ny amin'ny taratasy sy ny fahendrena rehetra ary Daniela nahafantatra ny amin'ny fahitana sy ny nofo rehetra. Ny tiako aseho anao dia na samy namena zavatra ary samy manana ny omenana azy ihany koa, samy manana ny hoe itsy manana mihoatra, itsy olon'itsy havanana amin'ny matematika, itsy olon'itsy havanana amin'ny fizika, itsy olon'itsy havanana amin'ny philo, itsy olon'itsy havanana amin'ny ry. Samy manana ny fanomezam-pahasoavana men'Andriamanitra azy manokana. Ny quotient intellectuel tsy voatery hitovy, ny fatra ny farany hitan-tsaina. Ny zavatra mazava dia ity, rehefa olona nateraka indray mamela ny fanamasina miasa ao anatiny dia misy fahiratana hafa mihitsy omen'Andriamanitra azy koa, misy fahiratana hafa mihitsy. Andao velomo ny fanantenana raha avako ary aza mampitantena anao amin'ny hafa mihitsy ao anatiny io fa ankasitrao izay omen'Andriamanitra anao dia andao hivelatra tsika handray mihoatra. Zavatra mety efa noteneniko ihany tamin'ity vaaolana taribiantsika ity fa zaraiko kely eto hoe tamin'ny fiainako manokana tena izaho nianatra dokotera moa dia tamin'izaho nianatra izaho tena nianatra mba ho afaka fanadinana. Misy zavatra rehefa tapitra ny fanalana fanadinana dia tsy haiko intsony indray ilay izy. Fa rehefa dia nahay tany am-pianarana fa rehefa zohina tsy mahay fa izao rehefa nofoazin'Andriamanitra tany amin'ny fanahiko nanomboka tany amin'ny taona 14 tany tena niverin'Andriamanitra nifoazin'Andriamandeha na dia efa tamin'ny 20 ary nandray an'i Jesosy dia rehefa nifoazin'Andriamanitra indray mandeha ohatr'izay tena hitako azy nitsapaiko tanana mihitsy ny fahiratany io saiko amin'ny resaka médecine zao notantaraiko anao amin'ny resaka fahalalana intellectuel ara-tsaina fa mahiratra misy zavatra mandeha amin'ny maso koa tena azoko tsara hoe ve izany ny fandehan'ilay ato anaty ato ary lasa mitadidiko tsara ilay izy dia lasa misy miakatra kokoa ny kapasitena ny fahafahana mitadidy, ny fahafahana mahazo atatỳ anatiko. Tena hitako nitsapaiko tanana tamin'ny fiainako izany ary fantatro fa azon'Andriamanitra atao tsara amin'ny fiainanao, hoentintsika amin'ny tompo ianao ary misokafo ary ianao ray aman-dreny mety mahita ianao hoe ohatra miadakadany izany ny fandehan'ny zanakao, samy manana nanaovan'Andriamanitra azy mihitsy ny zanaka. Indraindray koa tsika ray aman-dreny mety te forcer be hoe za te hanana dokotera ny zanako dia forceko tsy maintsy série scientifique lahy nandry tsy maintsy série ohatr'izao nefa ilay zanakao mety tena littéraire be ny ainy. Fa izay ny apetrak'Andriamanitra any anatiny. Ny olona tsirairay dia efa omen'Andriamanitra ny sahaza azy any anatiny any. Ny ampivelatra an'io na tsy ampivelatra an'io dia ny faneketsika hoe io ilay atonina antsika tsara ary ny fivelarantsika raha tsy manomboka amin'ny fanekena aloha tsika hoe misaotra Jesosy fa io nomenao manaiky an'izay dia mivelatra ao anatin'izay dia manjary lasa tsy tafita tsara ilay izy. Zavatra farany teneniko aminao, ny intelligence ny tahaka ny fitadidiana ny zavatra atao anatintsika ato, tahaka ny émotion, ny fihetsepontsika, zavatra natao hotezaina daholo izany rehetrarehetra izany, natao ho beazina, zavatra ohatry ny elastika io raha avako, tsy misy hoe dia tsy atonina ny lohako ilay izy raha tsy hoe tena misy aretina hafa mihitsy angamba, fa elastika io. Ny dikany rehefa ianao izay no misokatra arakaraky ny isokafanao hoe mandeha amin'ny finoana ianao izay no mampatonga an'ity tsy mety, mampatonga an'ilay izy hoe rehefa mpino maninona ny mpino raha vao maika ohatrany hoe tsy mahay. Raha vao ohatra ka tsy mandeha amin'ny fanahtsika ao anatin'ilay izy dia manavesatra antsika ohatran'ilay tomobila noteneniko anao teo, fa rehefa isika kosa no mivelatra mandeha amin'ny fanahy dia malalaka mengeza ilay zavatra azontsika raisina dia gagitsika rehefa avy eo andao tsika ary zarintsika fanazara-teny io raha avako
Zay ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra amintsika hoe ny lehilahy manafy ny olona manafika dia tsy maningo tena amin'ny raharan'izao fiainana izao. Tena manao lavina ny tena, manana an'ilay fandavan-tena tsara amin'ny fandaminana rehetrarehetra, manaraka ohatran'ireny olona atleta ireny, ohatran'ny atleta hiatrika Jeux Olympiques ohatra, dia tsy maintsy manana fandavan-tena tsara izy, manao ny entraînement rehetrarehetra. Ity lohantsika ity, ity saintsika ity mila zarina amin'ny entraînement. Ny olana kely amin'ny fiarahamonina misy antsika amin'ny malagasy manokana, tao anatin'ny 80 taona ny indépendance na ny fahaleovantenantsika, ny fanabeazana teto amin'ny firenentsika aloha dia tena ifonantsika amin'ny tompo mihitsy, fa misy fototra tena tsy tsara tao. Hatramin'izao mbola ndao hiara hivavaka amin'izay tompon'andraikitry ny fanabeazana, ho an'ny tompon'andraikitry ny fanabeazana isika merina an'izany tsara tena hoe haka ny vision an'Andriamanitra, ny vinan'Andriamanitra. Fa ny olana, lasa ny tanora amin'izao fotoana, lasa ny tanora na ny olona miakatra ny 30, 40, 50 taona amin'izao fotoana, dia mijinja ilay vokatry fanabeazana tsy matotra. Tena tonga dia tsorintsika mihitsy tsy matotra tamin'ny fiainan'ny firenena. Hanka lasa victime na miatraika aty amintsika ilay izy, fa tsika nefa tsy hifendrifendro amin'izany. Alaitsika ny andraikitritsika, hoentsika amin'ny tompo, tsika manokana aloha, Jesosy mivelatra, dia sokafo ny sainao, tonga dia manana mihitsy finiavana, hianatra, manana finiavana amin'ilay fomba fianarana koa mila amboaritsika mihitsy, fa ilay mianatra nge tsy hoe io ilay fianarana dia tadidiana tsenjery, tsy any ilay izy, fa hitako hoe izany izao tena mampatsinahy ahy. Za raha ohatra hoe resaka fanadinana dia nahay be mihitsy, fa rehefa resaka fiainana dia tsy mahay, ary heveriko fa mitovitovy aminany ankabeazan'ny olona malagasy. Dia andaontsika tsy hianatra mba ho afam-panadinana, fa andao hianatra mba hay. Dia jerentsika miaraka amin'ny tompo mihitsy Jesosy, ao ara fa hianatra an'ity, dia ahoana izany ny anaovana an'ity. Manana ny hevitra io tompo io, fa izay nge ny tenenany amin'ny Salamo 2:34 rehefa miteny amintsika izy hoe manolo-tsaina antsika, manome saina antsika izy, mitarika antsika amin'ny tokony ho izy io tompontsika io, manoro antsika ny lalana tokony hizorantsika izy. Dia raisintsika amin'ny finoana, mandeha amin'ny finoana, izany ny dikany hoe mandeha amin'ny fanahy, dikany hoe mandeha amin'ny finoana, mbola tsy hitanao akory ilay izy fa efa azonao antoka. Ny dikany esorintsika ilay finoana ny échec, ilay finoana ny tsy fahombiazana, ilay finoana ny hoe ohatran'ny vendramendra na izany. Fa misy fotoana izay no inontsika, ilay finoana ny hoe ohatran'ity zanako ity aloha dia tsy mety mihitsy ity, fa ity efa ohatran'ny dontodonto. Ovay ilay finoana ravako. Ilay finoana ahoana? Raisintsika amin'ny anaran'i Jesosy, fa izay endry dia mamirapiratra tahaka ny famirapiratry ny kintana eny amin'ny lanitra. Izany ny Daniela 2:12, aroka ho tanteraka aminao izany. Raisintsika niantsika manaraka ary? Mandroso tompoko? Allô? Tapaka ilay antsika teo. Miandrintsika manaraka ary tsika e. Ao ary mandroso ianao Allô? Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy. Miarahaba anao Tiana. Inona ny vaovaontsika ary? Inona ny zavatra tenenao? Avy Fianarantsoa. Za zany Tiana mativaty tamin'ny farany janvier, dia fantatra ny sitrapon'Andriamanitra amin'ilay hoe tsy tsara ny mamangy fasana, dia mba tiako hazavainao Tiana ilay izy. Hoe tsy tsara ny mamangy fasana? Dao ary. Sotra tompoko, sotranao indrindra. Zay tompo. Ya. Maty hivady tamin'ny janvier dia antanitsika ny tompo eto miaraka hoe ahoana ny amin'ny resaka mamangy fasana 1er novembre tsika kelikely. Ahoana izany ny fihetsikintsika ao anatin'izany everiko hoe ny zavatra ilay toe-po izay hatrany misarika anao PNRVM mihitsy hoe amin'izao vanim-potoana iainantsika izao
araka ny romanina tenen'ny tompo antsika any amin'ny bokin'ny romanina hoe tsy ao ambany lalàna isika fa ambany fahasoavana. Tsy hoe fotsiny fa mora amidin'ny olona sy mora odin'ny olona ny lohantsika raha ohatra ka hoentsika ao ambany lalàna fotsiny hoe tsy mahazo manatitra voninkazo zany na tsy mahazo manao famadihana zany na tsy mahazo raha hoentsika fotsiny hoe tsy mahazo nefa tsy any anatintsika le toe-po hoe fa ahoana ary le hoy taminao hoe ilay toe-po mihitsy hoe za tsy hanao ty zavatra anankiray ty raha misy zavatra ohatra zao hoe mifoka sigara ohatra ho azy zao dia za tsy hiteny hoe tsy mahazo mifoka sigara zange tsy mahazo mifoka sigara zany zavatra rehetra rehefa miteny tenin'Andriamanitra hoe rehetra dia rehetra ary izay ilay tenin'Andriamanitra hoe zavatra rehetra azo atao tandremo tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa dia ao mihitsiny zany za te hiteny olona hoe non le izy nge tsy resaka hoe tsy mahazo mifoka sigara fa resaka hoe za tsy te hifoka sigara any amin'le toe-po voalohany mihitsy zany le any anatina ho any efa maninona tsika inona ny ataonao inona ny tianao atao eny amin'ny fasana zay zany zao no mila anontaniana tsara ny tenantsika hoe fihinara ny tena ataontsika eny zao ny tenin'Andriamanitra averintsika tsara mandalina kely aloha tsika zany manontany tena hoe inona ny ataontsika eny tenin'Andriamanitra ao amin'ilay mpitory-teny iny efa hainao tsara eny tenin'Andriamanitra iny averintsika senao kely le mpitory-teny fahasivy mpitory-teny toko fahasivy andiny fahadimy fa ny maty kosa tsy mba mahalala na inona na inona ary tsy manana valim-pity intsony izy zay zao ny mpitory-teny toko fahasivy andiny fahadimy dia raha toizantsika mihitsy ny andiny fahadimy sy fahaenina adino ny fahatsiarovana azy na ny fitiavany na ny fankahalany na ny fialonany dia samy efa levona ela sady tsy manana anjara intsony mandrakizay amin'izay atao aty ambany masoandro izy rehefa mahita an'io ianao dia te hikikika ianao hoe aizaho kosa tsy fitiavany ve dia adinoko tsy adinoko mihitsy ilay izy tsy io manao le mpitory-teny eo mampiseho ny tranga hoe ohatran'izao nge ilay izy rehefa jerena fa misy teny tena mila raisitsika tsara eo amin'io ny tenin'Andriamanitra miteny hoe tsy manana anjara intsony mandrakizay amin'izay atao ety ambany masoandro izy ary eo amin'ny andiny fahadimy ilay miteny ilay teny hoe ny maty kosa tsy mba mahalala na inona na inona raisitsika zany tenin'Andriamanitra zany dia manontany tentsika hoe dia inona ary zany ny ataontsika eny amin'ny fasana raha le maty tsy mahalala ninninona ilay eritreritra mantsy ange ilay eritreritra any anaty any te hisaina hoe ao am-pasanao le olona ao am-pasanao lasa manome ny olana amin'ilay toe-po ny olana amin'le makeny amin'ny fasana rehefa io mbola hiteny aminao rehefa avy eo hoe mety tsisy aty amin'ny côté anankiray zany afaka makeny amin'ny fasana ianao fa le tosika manosika anao foana fa tena mety ho diso-paika be mihitsy le olona ilay tosika manosika satria mieritreritra hoe aninona ilay olona raha tsy ao anatin'io fasana io tsy ao ange izy vovoka ny ao rehefa manao an'iny acte iny manao an'iny zany tsika hoe mametraka voninkazo eo tsika makeo amin'ny fasana eo tsika dia raha le saitsika hoe dia hiresaka kely amin'eo zany tena lazaiko anao hoe tena tonga fanompontsampy zany tena tonga fanompontsampy ary izay le tenin'Andriamanitra any amin'ny Deutéronomie 20:10 hoe tsy mandeha amin'ireny tsy manontany ny maty angentsika tsy manontany ny maty rehefa misy zavatra anankiray inerte tsy misy aina ao anatiny izay ange ny lasa ambaran'le Exodus 20 rehefa miteny tenin'Andriamanitra hoe aza manao zavatra voasikotra topoitsika avy eo fa ny olana ao anatiny iny le maty le ao am-pasana
lasa iny le endrika zavatra, le olombelona amin'ny maha olombelona tsika te hitady zavatra hita maso foantsika, te hitady zavatra misy hoe ohatrany te hiantehitra amina zavatra tsika, de tiatsika apotra hita maso le izy, de zany mampatonga sary vongana samihafa atao ty. Miteny tenin'Andriamanitra fa tsy misy mahasamihafa azy mihitsy raha ohatra ka ianao tsy miankohaka amin'ny sary vongana fa makany amin'ny fasana ianao nefa andeha hitadinina any, mieritreritra ianao hoe lasa manome aina ny tsy misy aina ianao. Tandremantsika any anatin'ny toe-pontsika zany, any anatin'ny toe-pontsika no tena jerentsika tsara hoe non, tsy mahatsara tsika. Tadidio fa rehefa ny tompo ny vadinao rehefa ny tompo izy efa niampita nge izy na ny tompo izy moa na tsy amin'ny tompo de niampita, de tsy ao anatin'le intsony, fa raha ny Jesosy moa izy ka manana an'izay antoka izay ianao, veloma ny fanantenana raha afaka. Tena henoko azoko an-tsaina, marary zany misy olona tena tianao fa lasa niampita any, tena marary, ary tianao tazomina zay zavatra azo ahatsiarovana azy. Midika an'io tenin'Andriamanitra ao am-pitory-teny io nge tsy hoe adinoa ihany izy de ataovy tahaka ny tsisy, tsy hoe zay, constatation io na hoe fitenenana ny hoe ohatr'izao le izy rehefa mandeha ny fotoana, fa ao anatinao zay zavatra tsara napetrany zay misy tsangam-bato nataon'le olona foana tamin'ny fiainanao de iny isaorana ny tompo, avadio fiderana, aza makany amin'ny fasana. Tsaronao ve le tamin'nitsangana tamin'ny maty ny tompo, de tonga tany zany ry vehivavy kely, ohatrantsika senao mihitsy tonga tany, naninona te hanositra zavatra ny fatin'ny tompo ireo, fantenenin'ny tompo hoe fa maninona no mitady ny velona, fa maninona ny aty amin'ny maty ny tediavanareo ny velona. De apetrako aminao koa izay fanontaniana izay, de ho saintsaintsika, tedin'io tsara, tandremo fa mamitaka ny fahavalo, ny fihetseham-pontsika mentsika amin'ny tompo io, sitranin'i Jesosy io, ary velomo ny fanantenana tsara raha avako, fa sambatra ny maty de zay maty eo amin'ny tompo, de ny tompo ny mampifakahita antsika amin'ny fotoanany. Fa rehefa mbola eto aloha tsika de ataotsika tsara ny tokony ataotsika amin'ny maha olona velona tsika, misaotra an'i Jesosy amin'izany. Efa manondro mandroso ny fotoanantsika, intsika niany dao tsika hiditra ao anatin'ny SMS amin'izao fotoan'izao. Mangatabavaka fa ny vadiko misotro sady mampirafy ahy, de ny sipany koa mbola miteniteny ahy sady milaza fa vavy antitra efa niteraka telo hono aho, sady tena milaza za tena fosainy vadiko any aminy. Mampahery anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, zavatra misy, ary te hampahery anao amin'ilay teny amin'ny Korintiana 2:17-20 aloha. Rehefa misy zavatra mitranga amin'ny fiainantsika de te kikika mihitsy hoe tsisy ohatry ty, tsy misy mizaka tena mavesatra rangahy zany anahy zany. Fa izao no teneniko anao hoe matoa io no nataon'Andriamanitra mitranga aminao, navela ny hitranga amin'ny fiainanao, efa misy lalana omaniny any. Ao amin'ilay zakanao tsara io, rehefa misy lalana omaniny ivoahanao mpandresy ao anatiny. Velomy ny fanantenana. Romanina 12:12 tazomintsika ao anatin'ny ady atrehanao ao tokantranonao ankehitriny. Mifalia amin'ny fanantenana raha avako. Tsy ny zavatra tenenin'io sipa ny vadinao io tsy rehefa miteny izy hoe vavy antitra ianao de hifararemotra ianao de teny inona koa moa izay za. Zay ny tanjony devoly aminao, atonga anao pepo eo, iza manaiky ho pepo? Tsy manaiky ho pepo zany ianao ngidy maty ho anao ny zanak'Andriamanitra, lafo vidy be nge ianao olona tena manana ny valeur anao ko, le olona
Lasa aloha sainiko tsara ny fomba hitenenako an'ilay hoe sipa ny vadinao mangala vadin'olona ry no teneninao hoe no avelanao mamaritra hoe iza ianao ka mampatonga ny fiainanao mampijaly anao ohatran'io. Iza ny anaiky an'izany? Tsy manaiky an'izany intsony ianao. Manomboka izao. Tsy manaiky an'izany ianao. Veloma ny fanantenana. Ny fanantenana veloma tsy velomina tsy manantena tsy misy ny sarotra eto fa ao amin'i Jesosy Andriamanitra ny Andriamanitra ny fanantenantsika. Tianao io Andriamanitra io ary miady ho anao io Andriamanitra io fa zao. Ndao amboarina ny fo. Amboarina ny fo. Tsy mahay mamboatra an'izany tsika e. Omeo an'ny tompo io fonao io. Zay zao ny resaka. Omena amin'ny tompo ny fonao amela heloka. Masosotra be mihitsy izany teniteneniko izany hoe mamela heloka inona koa fa mandreraka be ataoko malala mampitehiteny zavatra be da be ohatr'izany fa eo mihitsy tsika. Zay. Tena ampanaovo mitompo fanazara-tena mela heloka aloha tsika amin'ity. Tsy mety ho sitrany ity tokantrano ity raha tsy miainga any aminao ny fanasitranana ary ny fanasitranana tsy maintsy miainga amin'ny famelan-keloka. Ny famelan-keloka dikany hoe mamela heloka dia mijery hoe iza daholo ny olona manavesatra, vady izany manavesatra sady mifosa ry tia ramatoa ity mbola manavesatra sady miteniteny foana no efa mangala-badin'olona. Ndao hisafidy ny amela heloka. Avotsory any amin'ny tompo anio raharaha io. Avotsory any amin'ny tompo anio raharaha io. Meo an'ny tompony zo amalifaty ravako. Aza raisinao anao izany. Meo lalana ny fahatezerana ho ny tenin'ny tompo eo amin'ny andiny 7:12 amin'ny Romanina 12. Meo lalana ny fahatezerana izay le miaritra ny fijaliana. Ahoana ny fomba hiaretantsika ny fijaliana amin'ilay Romanina 12:12? Mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana. Ahoana le hiaretana? Io tsy hoe dia efa miaritra eto fotsiny fa ato anaty saintsika ato, makeo amin'ny tompontsika dia ao anatin'io no mamela heloko izany. Izany ny fomba fiaretana ny fahoriana izany e. Ao le izy. Meo an'ny tompo le zo amalifaty avotsory any amin'ny tompo any raharaha. Dia misafidiana anao an'ilay Romanina 12:20 raha noana ny fahavalonao dia ameo hanina izy dia raha mangatety izy dia ameo rano sotroiny. Loza! Sy mampitehiteny ohatr'izany ve ilay izy? Tsy loza. Fahasoavana. Mampahiry anao amin'ny anaran'i Jesosy. Izany ange ny ato amin'ity tompontsika ity. Izany dikany hoe fahasoavana. Mahavita zavatra normalement tsy vitanao. Aiza ny ahavitanao an'izay mamaly soa an'izay mandreraka be ry? Mbola itia ny vadinao ihany ianao Le mitia an'ilay vadinao tsy resaka hoe je t'aime, tsisy mampitehiteny je t'aime mihitsy ao anatin'izany fandehan'izany, fa mijanona manao izay tokony atao amin'ny fotoana rehetra na tena tsy te. Izay ny dikany hoe olona mahatoky raha avako. Mijanona mivavaka ho an'ny vadinao ianao, tsy mivavaka ho an'ny vadinao fotsiny hoe Andriamanitra kapohiny ihany, ataovy an'izao. Vavaka mbola tsy niova fo izany. Vavaka izao dia izao. Tompo aseho iaza ny fitiavanao. Ataovy torotoro ny fitiavana. Ny olona rehefa mahafantatra ny fitiavan'i Jesosy rikoriko ny fahotana izy. Ny olona rehefa sombitsombiny amin'ny ray apahafolo ny fitiavan'i Jesosy ny fantany, rehefa sombiny kely amin'ny fitiavan'i Jesosy ny fantany dia sombiny koa ny foiny ho an'i Jesosy io. Andao hivavaka tsika fa ain'Andriamanitra tao. Tondranao eo amin'ny tompo atonganao ahery atonganao hitraka, atonganao hanana an'ilay saina hoe aza manaiky ho resiny ratsy ianao. Reseo amin'ny sony ratsy. Tsy maninona rangaha fa soraty any an-tranonareo any izany. Tonga dia ataovy ngeza be ao amin'ny efitrano fandriana. Ataovy ngeza be any anaty sainao any. Avirim-bereno. Za tsy manaiky. Za tsy manaiky. Za tsy manaiky ho resiny ratsy. Fa reseko amin'ny sony ratsy. Ampy raha avako ny fahasoavan'ny tompo. Ampy ny fahasoavan'ny tompo. Nomeny anao. Isan'andro dia manokana foana ny fahasoavan'ny tompo omeny anao. Indraindray anao te-hiteny hoe inona indray izao ny hitako androany, inona indray izao no teneniny ihany. Tsy izay fo mieritreritra negatif izay ny aingana, fa fo mieritreritra hoe
raisiko le fahasoavan'ny tompo hiatrehako an'le olana misy androany. Tsy le olana no eritreretinao voalohany fa le fahasoavana hiatrehana an'izany tahaka ninona ny tompo tena tianao, tsy mamelanao irery ao anatin'io aty io. Mangataka vavaka sy torohevitra fa efa ela tsy nianatra dia za mba te hiverina haka BEPC sy BAC. Fahasoavana be izany. Tononoko aminao avy hatrany ny Filipianina 2:12. Andriamanitra ny miasa ao anatinao, na ny fikasana na ny fanaovana ahatanteraka ny sitrapony. Verifieo tsara, jereo miaraka amin'ny tompo tsara aloha. Le antony fikasanao anao BEPC sy BAC ve inona ny antony? Te hitovy amin'ny olona fotsiny ve fa raha izay ny antony dia aza atao akory? Sainy tsara. Inona ny antony? Ahafahanao manana toerana eo amin'ny fiarahamonina fotsiny ve? Raha izay ny antony dia maivana. Raha ny antony anitarana ny fanjakan'Andriamanitra, raha izay ny antony, ndao alefaso ny tongotra. Na firy taona ianao na firy taona. Teo ange nisy olona 70 taona mbola nanala inona izy teo, tsy henoko tsy tadidiko tsara na BEPC na BAC le nalefa tamin'ny vaovao mbola misy an'izany. Tsy misy fetra ange ny fianarana mianatra foana. Ndao ianao mieritreritra hoe rehefa vita ny master anao na vita ny tsy fantatro diplôma ambony dia hoe fa vita ny fiainana mihitsy ny fianarana. Fatsika mpiaino radio vaovao masoaka an'izany saina izany. Efa lazaiko anao tary aloha tary, elastika io saintsika io. Elastika io raha ohatra io ka tsy ampiasainao dia motraka ho azy ao ilay elastika an'ilay izy. Dia lasa gaga ianao fa nitadidinao ary ny kely ananana raha esorina. Fa leo velarina. Mahereza mihitsy mianatra raha mbola any anatinao ny hoe hianatra BEPC anao BEPC sy BAC hoentsika amin'ny tompo izany. Fa mety ho zavatra hafa ihany koa, mety zavatra professionnel any amin'ny teknika kokoa, mety azo saina tsara koa izany. Fa izay ilay teneniko anao hoe jereo tsara eo anatria amin'ny tompo hoe inona ny antony anaovanao anazy. Dia alefaso ny tongotra raha afaka mandehana amin'ny finoana. Aza misaina akory hoe efa lehibe aho izao dia tsy efa mandroso ny taonako dia tsy mitazona ny lohako. Diso izany. Tsy misy an'izany. Tsy hoe tsy misy an'izany misy mihitsy tokoa izany rehefa tsy tezaina ny saintsika. Dia etsiketseo io saina io. Etsiketsehana izany etsiketsehana izany ny saina. Hitanao ny ataon'ny devoly amin'izao fanangolena ataon'ny devoly amintsika amin'ny andro faran'izao io écran io tena manandevo, tsy manandevo fotsiny fa manangoly be mihitsy ny écran. Manangoly ny écran mahatonga anao te hijery zavatra ianao nefa tsy zavatra, tsy mampianatra loatra ilay zavatra jerenao. Te hijery zavatra, te hijery vaovao ianao hoe nananina hono, may ilay tôbila tary, nananina tary. Jereo fa ny akabiazan'ny fotoanantsika dia lasa fanomezana fahafampony saina nefa zavatra tsy mampandroso akory amin'ilay hitan'ny masontsika tsara tare be ty rideau ty, tsaka mananina, tiako mananina. Fa mini mihitsy tsika andao mianatra ampiasaina amina zavatra ianarana. Raha tsy manao programa ohatran'ireny any amin'ny sekoly ireny hoe misy ny antsoina hoe programa mpampianarana ange, dia ianao mandrisika anao mihitsy hoe izao ianao dia efa manana programa mihitsy ianao renim-pianakavianao an-trano io. Ianao izany izao hoe hianatra BEPC sy BAC mampirisika anao alefaso raha efa heninao tsara ny faharesan-dahatra any anatinao. Fa andao hianatra mihitsy tsika alamino ny programa. Eto mianatra français eto mianatra manjaitra, andao hoe anjaitra lamban-databatra. Ahoana moa izany? Hitaro ny sainao. Fa amin'izao fotoanana internet mandeha be izao dia tena fotoanana fahalalana izao. Kanefa ataony devoly manangoly ny devoly ataony izay hitarihana anao any amin'ny fahalalana pokaty, fa tsy fahalalana tena fahalalana mampitombo anao dia anjaranao ny mandanjalanja.
mangadabavaka fa mbola nanan'olona vola iandoavana azy nefa tsisy, ny asa mbola tsy misokatra mihitsy efa nifonana tamin'ny tompony nahatonga ny trosa. Tena hoentintsika amin'ny tompo, hoentintsika amin'ny tompo araisintsika ampinoana ny lalana sokafan'Andriamanitra. Fa io Andriamanitra tsika io, Andriamanitra ny famindrapo tena Andriamanitra ny famindrapo mahagaga mihitsy io Andriamanitra io. Dia andao hisokatra amin'izany tsika fa hainy tompo atao. Mahereza ianao tsara, mahereza mandeha amin'ny lalana mahitsy, mandeha amin'ny misokatra amin'izay izay voatendry ny tompo anareo amin'io lalam-piariana io dia ampirisika antsika mihitsy amin'izay hoe ndao hisokatra amin'ny tompo amin'ny lalam-piariana. Mety nisy zavatra efa nahazatra teo aloha mantsy dia mety tsy mbola misokatra ilay izy fa mety misy zavatra tiany tompo atao. Dia andao hianatra hatrany an'ilay fomba fiasan'i Jesosy ilay lazainy tamin'ny mpianany hoe ndana mandehana zaho izay anananareo. Dia ndao zaho mihitsy hatramin'ny fahaiza-manaonao, inona zavatra tianao, any amin'ilay zavatra tianao any matetika misy talenta efa napetraka amin'ny tompo any aminao any, misy fanomezam-pahasoavana napetrany any. Arena be reny, trandrao ravako, trandrao dia jereo miaraka amin'ny tompontsika fa mivavaka ao anao tsika dia aza-donoina ny tena hoe mitady ny tavan'Andriamanitra ao anatin'ilay raharaha. Indrindra rehefa maheno mavesatra be tsika dia ilay marika toko 7 iny aza-donoina mihitsy ilay tenin'ny Jesosy tamin'ny mpianatra hoe iny karazany iny dia tsy mety iny raha tsy amin'ny vavaka asan'ny fifadikaniny. Dia mampirisika anao an'izany ary te hanonona ny Isaia toko 7:16 ho antsika mihitsy aloha ankehitriny lasa lovakitsika kely io Isaia toko 7:16 io ampaherezana antsika rehetrarehetra. Andiny 9 no manomboka vakiako. Ao anatin'ny fahasarotana ny fiainanao ianao zao nareo ny ankonana fa zao ny ten'Andriamanitra. Tsy zao va ny fifadiana izay ankasitrahako ny tompo. Dia ny hamany fatorany faharatsiana, sy hanaboraka ny fehiny zioka, sy handefa ny ampahoriana ho afaka ary hanapatapaka ny zioka rehetra. Motsy ny izaran'ny mofonao anoana va sy ny ampiatrany ny oro manjenjena ary mba hanafianao izay hitanao mitanjaka ka tsy hirim-belona amin'ny namanao ianao. Fa raha izany dia hiposaka tahaky ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao ary ho tonga faingana ny fahasitrananao. Ny fahamarinanao loha lalanao ary ny voninahitry Jehova no vody lalanao. Ary amin'izany dia hiantso ianao ary Jehova maly, eny hanandratra ny feonao ianao ary izy anao hoe ity raha esorinao tsy eo aminao ny zioka sy ny fanondro sy ny fitenenan-dratsy. Ary afoinao anoana izay hanina tianao ka mahavoky ny ora ianao dia hiposaka amin'ny maizina ny fahazavanao ary ny aiza-pitonao ho tahaka ny mitatao vonana. Matsiro be io Isaia 7:16 io. Ny titran'io Isaia io dia hoe lohatenin'io amin'ilay soramandro ny fivavahana marina sy ny fivavahana tsy izy. Inona ny zavatra tiako sintomina ho anao anatin'io, atsika ao anatin'ny asa fivelomantsika. Averintsika aminao, averina tsara ilay tenin'Andriamanitra manambara hoe ny fitahian'i Jehova ny mampanankarena ary tsy azo ny fisasarana piny izany. Ny fitahian'i Jehova ny mampanankarena. Ao anatin'ny tsirara ity izany misy olana arabola be io ny tenin'Andriamanitra miteny amintsika tsara io rehetrarehetra io ain'Andriamanitra veloma ny fanantenana ny anatinao fa ohatran'izay heninao ve izay zavatra nataoko izay ndray mpimaso kely ohatran'izay ain'Andriamanitra ny mamahany io. Tiako ho voarainao tsara mihitsy izay teny any amin'ny Daniela toko 7 dia averin'izy telo mirahalahy tsara izay tamin'ny Nebokadnezara hoe ny Andriamanitray mahay manafaka anay amin'ny olaforo io, mahay manafaka anay, kapabla ny Andriamanitray. Veloma fanantenana fa kapabla ny Andriamanitrao, manafaka anao na firetsy na firy-tapitrisy io troso io, kapabla ny Andriamanitrao. Ny andrasa amin'ny tompo amintsika dia inona? Matio toko 9:17 ka tsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany. Midikany hoe mikatsaka ny fanjakany tsy hoe mandeha farakitra be any am-piangonana fotsiny fa le fiainanao mihitsy mandeha amin'ny fivavahana tena izy ny fiainantsika.
le fiainantsika dia mandeha amina fikatsahana ny fanjakan'Andriamanitra. Fanjakan'Andriamanitra izany miverina tamin'le resaka tarihany voalohany resantsika tamin'le fanomezana teo, fieritreretana ny hafa aloha. Andaotsika andeha mihoatra, ataotsika hafa baraka eo mihitsy le devoly fa hoe tsika tsy manana io. Andao hieritreritra ny hafintsika. Fa ny tanjon'Andriamanitra mampatonga anao anaty fahaterena, ny tanjon'ny devoly ny devoly atsekilany etsy izy te hanaporitra anao tsara, tonga anao tsy manana saina fa tsy hoe vao mifoha ianao dia maty ny banky androany, vao mifoha ianao dia higadra angamba, vao mifoha ianao dia tsy mandeha tsena, vao mifoha ianao dia ravoly. Dinona moa no tena mahasamihafa antsika amin'ny zavatra hafa rehetra, amin'ny olona amin'ny manodidina? Rehefa dinihana amin'ny tsimpina. Rehefa dinihana dia ny antsika ohatrany hoe alaina fotsiny Andriamanitra vonjeo amin'ity voly tsy fahampiam-bolako ity fa mitovy amin'ny tsy manana ry jentilisy ry ihany. Ny tiako lazaina anao hoe lasa le vola sy le ahodikodin'le vola ao ny loharanon'ny fiainantsika sy ny antom-pisitsika, fa tsy manaiky an'izany intsony tsika. Fa raisitsika ny fanambin'Andriamanitra ao anatin'io fahasahiranana io mihitsy, ao anatin'io dia andao atao ty Isaia 7:20 ity. Io andiny fahaenina io, ny zavatra tediavin'Andriamanitra amintsika amin'ny fivavahana tediaviny amintsika, hamany fatorany faharatsiana, hanaboraka ny fean'ny zioka, andefa ny ampahoriana ho afaka, hanapatapaka ny zioka rehetra. Jereo ny manodidina anao, jereo ny ao an-tranonao, misy zavatra tian'Andriamanitra ho tapahana ve, misy zavatra tian'Andriamanitra hidiranao an-tsehatra ve, hoentinao ambavaka ny fiainan'ry rehefa ao anatina zavatra sarotra ohatr'izao tsika dia vao mainka te hikikika hoe maty tsy mahavita, tsy taferitreritra ny hafa. Fa aika any anatin'ny fieritreretana ny hafa izany ange io Isaia 7:20 iray manontolo dia manambara hoe ny antsoina hoe fivavahana izy marina dia fivavahana mieritreritra ny hafa, mihoatra noho ny tena. Ny fifadikanana tena izy raha miteny an'ilay izy teo izany tsika amin'ilay marika 5 hoe tsy mety ity raha tsy vavaka sy fifadikanana. Ny fifadikanana ny zavatra tena ilaitsika dia le any anatin'ny fotsika any mandany tenantsika dia mieritreritra ny hafa. Fa tenen'ny tenin'Andriamanitra fa hiposaka tahaka ny fahazavany maraina ange ny fahazavanao dia ho tonga faingana ny fanasitrananao. Tsy hoe miandry hoe ndraso fa rehefa afaka ny trosako dia ateriko, alefako amin'izay, mieritreritra anareo amin'izay ary hafa. Tsy any. Fa vao miainga fotsiny tsika dia efa mieritreritra ny hafintsika. Mahireza rafako? Mahavita zavatra tsy takatra ny saintsika. Fa moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah fa ny valiny tsisy. Mahireza ary. Kese no asako taloha naka izay mihoatra rehefa misy mandoha vola fa efa mibebaka ary efa tena ao amin'i Jesosy fa mbola misy manendrikendrika foana. Ay ve. Misaotra ny tompony amin'ny fibebahana nataonao tamin'izany nataonao taloha izany dia raisitsika ho lesona ho antsika rehetra ihany koa izany zarainy ilay mpanompon'Andriamanitra mizarany io hoe eo anatin'ilay asa kese. Fa izao izany hoe misy olona manendrikendrika foana te hampahery aloha te hampahery mihitsy hoe eo amin'ny fanaovantsika ny asantsika amin'ny mampanompo ny tompo antsika, na mpanompo be io na mpanompo kely, izay mahatoky amin'ny kely, izany ny tenin'Andriamanitra ary marina izany. Io nge tsy tonga fotsiny ilay hoe tianao tazomina be izany ilay hoe kely indrindra ny andohanao fa lehibe ny hafaranao. Tsy misy an'izany mihitsy ho tanteraka raha ohatra ka tsy mahatoky amin'ny kely tsika. Ndao hianatra hatoky amin'ny kely. Fa tenenin'ny tenin'Andriamanitra amintsika miasa mihitsy ilay tenin'Andriamanitra hoe tsika asianao amin'ny mampanompo ny tompo antsika dia amporisian'Andriamanitra tsika tsy hangala tety. Hoy ilay filazan'ny tenin'Andriamanitra amin'ny tenin'Andriamanitra azy.
nareo mpanompo ao amin'ny Kolosianina toko 7 tadidinao raha ataontsika mba mitadidy iny tamin'ity. Nareo mpanompo maneka ny tomponareo araka ny nofo amin'ny zavatra rehetra, tsy amin'ny fanompoana io maso tahaka ny mpila sitraka amin'olona fa amin'ny fahatsoram-po matahotra ny tompo. Dia ninona ataontsika, ninona ataonareo dia ataovy amin'ny fo tahaka ny ho an'ny tompo fa tsy ho an'olona, satria fantatrareo fa ny tompo no andraisanareo ny lova ho valiny, fa manompo an'i Kristy tompo ianareo, fa izay manao ny tsy marina dia handray araka ny tsy marina nataony, fa tsy misy fizahan-tavan'olona amin'Andriamanitra. Dia mampirisika antsika mihitsy hoe atokontsika mandeha amin'ny fahatokiana, olona mahatokontsika amin'ilay asa ataontsika. Eo amin'ny Efesianina toko 5 koa ilay zavatra tiako vakiana aminao. Nareo mpanompo, Efesianina toko 5:5, famporisihana antsika samy isika mpiasa rehetra. Nareo mpanompo manekena ny tomponareo araka ny nofo amin'ny fatahorana sy ny fangovitana, amin'ny fahatsoram-pony fonareo toy ny fanekenan'i Kristy ihany, tsy amin'ny fanompoana eo maso tahaka ny mpila sitraka amin'olona, fa tahaka ny mpanompon'i Kristy manao izay sitrapon'Andriamanitra amin'ny fo, amin'ny sitrapo manao fanompoana toy ny an'ny tompo fa tsy ho an'ny olona. Dia tenenin'ny tenin'Andriamanitra amintsika izany. Inona zavatra amporisihana antsika mandeha amin'ny fahamarinana tsara, mahatoky amin'ny kely dia tendrena ho mpanapaka ny be. Dikany hoe mahatoky amin'ny kely amin'ilay tsy hitany tsisy mahita iny mihitsy, amin'ilay zavatra majinika indrindra iny, dia amin'iny tsika mianatra mandeha mahatoky. Ny zavatra teneninao tao anatin'ilay izy hoe mbola amin'izao ianao misy manendrikendrika foana. Izao ny zavatra teneniko anao hoe rehefa any anatin'ny fonao mandeha amin'ny fieritreretana madio, ilay apôstôly Paoly hoe manompo an'Andriamanitra amin'ny fieritreretana madio. Rehefa manana an'izay ianao dia heveriko hoe tsara dia tsara izay, dia efa tena tsara izay. Ny olona matetika izany, ny olona rehefa misy zavatra nahazatra antsika tany aloha, misy fahazaran-dratsitsika tany aloha, dia tsika efa niova fo tao anatin'ilay izy, efa nibebaka tao anatintsika, tsy makany amin'ilay tsy antsontsika, fa ny olona mbola mieritreritra ihany hoe ohatran'izay ilay izy. Dia anjarantsika ny dikany hoe mamela heloka, ny dikany hoe famelan-keloka tsy midika avy hatrany hoe tsy ho tadidin'ny olona intsony ilay zavatra natao, fa anjarantsika no mampiseho amin'ilay fiainantsika mihitsy amin'izao hoe efa mendrim-pitokisana izany tsika. Aza omena tsiny, aza miferinaina ihany koa, fa rehefa eo anatrehan'ny tompo manana izay fieritreretana madio izay ianao dia ataovy ampy anao any anatin'ny fonao any izay, fa hoeto amin'ny tompo ny ady dia meteza hatrany, tsy ho reraka anao ny mety. Indraindray mantsy rehefa miraikitra ny fanendrikendrehana matetika dia ianao izany efa tsy manao an'ilay izy, mbola tenenina ihany hoe manao, dia any anatinao any te higafigafy fotsiny izao ianao hoe ataoko rangahy rehefa be tenenana an'izany, fa tsy fisainan'ny nofo izany, fisainan'ny nofo. Meo fotoana ny olona ho sitrana tamin'ilay mety zavatra fatao teo aloha ihany koa, ilay zavatra efa fahitany teo aloha, dia meo fotoana izy ahita indray hoe tena niova. Ary angatao ny tompo haneho an'izany tahaka an'ilay vakintsika tao amin'ny Isaia teo, amin'ny fotoanany tsara dia hampamirapiratra ny fahazavany aminao Andriamanitra. Fa Galatiana 4:9 aza reraka amin'ny fanaova-tsoa, ataovy hatrany ny tokony ho atao amin'ny fotoan'andro ny ijinjanao raha tsy reraka ianao. Dia mahereza koa mivavaka sy mamela heloka an'ireo olona manendrikendrika ireo, hoeto amin'i Jesosy izy. Aza maika hanamarina ny tenanao, fa ataovy izay tokony ataonao fotsiny dia aleo mitompo mampiseho an'ilay izy amin'ny fotoanany. Mahatsiaro hatrany ny fijoroana vavolombelon'ilay mpiara-miasa amiko akaiky anankiray tany anatin'ny toeram-piasana niasany taloha.
Teo aloha dia nisy fotoana izy tompon'andraikitra tompon'andraikitra lehibe tao anatin'ny toeram-piasana, tsy hoe voalohany fa isan'ny tompon'andraikitra lehibe, dia voendrikendrika izy hoe misy vola tsy ara-dalàna tao anatin'ilay izy dia tena voendrikendrika mafy mihitsy tao anatiny io, ary io voendrikendrika io tena mampijaly fo be mihitsy io, mandreraka aina be, fa izay mihitsy no akatsika ilay tokontsika eo amin'ny tompo hoe ny tompo koa ngefa izay ilay nentin' Jesosy, mahafinaritra be an'io mpisorona be Jesosy atsika io efa nizahany toetra, efa nalaina fanahy tamin'ny zavatra rehetra izy, io fanendrikendrehany io mihitsy efa niatra tamin'ny tompo, kizy endrikendrehanao ho jiolahy be sy ny sisa, mila lazaina fa mpamadika ny tanindrazana sy ny sisa ny tompo manenjika ny fanjakana hono izy, nefa tsy izany mihitsy izy, niendrikendrehana izy, nanaiky an'izany izy mba hahatonga anao hoe rehefa endrikendrehana ianao aty aoriana dia efa raisinao ilay fahasoavana nananan'ny tompo niatrehany azy, dia hatrehanao tsara koa ny ianao. Fa tiako tenenanao tamin'ilay tantara teo, nametraka niadiny tamin'ny tompo io rahavavy namako akaiky io dia tena nampamirapiratra ny fahasoavany tamin'ny Andriamanitra. Tsy mila niady tsy teneniny tsotra fotsiny za tsy nanao an'io, fa tsy hatramin'ny nandeha foana ilay enquête sy ny sisa, dia ny lehibe zany mino an'ilay mpiteny hoe tena io ny diso ny sisa, fa nefa tao anatin'io nefa rany tena nihiratra ny mason'ny lehibe, dia nisy zavatra nataony tompony seho dia hita miariary teo, tena afa-baraka tanteraka ilay ilany anankiray, ary niseho ny voninahitran'Andriamanitra tamin'ny fiainany. Fa io tsy hoe tonga dia indray mpimaso dia izay no izy, fa misy fotoana io, ary ilay fotoana hitezan'ny tompony aty anatintsika aty dia mahereza ianao rahavako, mahereza hatrany, manao ny tokony atao. Mangataka vavaka fa eo ampantarana trano dia misy manohana any amin'ny commune, nefa ny tany efa natolotry ny papako sy ny prêt-à-pot amin'ny papako ahy, sady efa nandoavako hetra tamin'ny anarako. Metsika amin'ny tompo izany dia manararoatra kely tsika amin'ny teny, raha tsy diso efa niresaka ny fananantany io tsika tamin'ny fandarana kristiana amin'ny fampandroso. Averiko teneniko anao fa manana izany fandarana izany tsika vao nanomboka tamin'ity volana octobre ity izany fandarana izany kristiana amin'ny fampandroso isaky ny sabotsy maraina eto amin'ny radio vaovao Mahasoa. Efa miaramila ny fahamarinana Edouard Miarinjatovo ny tompon'andraikitra amin'ny fandarana io, dia efa nisy fotoana niresaka ny fananantany io tsika tao anatiny, tena zavatra ilaintsika mpiaino fantatra tsara. Ny tanitsika io jereo tsara ny mahatonga ny hoe ho ara-dalàna tsara, ny fandoavana ny hetra eo amin'ny tany ny fandoavana ny hetra amin'ny tany anankiray tsy midika mihitsy hoe anao ny tany, tsy midika tsy afaka manambary, tsy afaka manamarina zavatra inona izany iny, tena tsara ary tokony ho atao dia ataontsika olom-pirenenantsika ny fandoavana hetra dia atao, fa tsy mampiseho akory izay hoe atsika ilay tany. Ny sertifika ny juridika moa ny filaza azy, iny no mamaritra hoe atsika ny tany na ny fananantsika ny boky tany. Dia andao izao ravako, rehefa misy zavatra sarotra ohatran'io dia atrakao ny loha, dia andao hiteny araka amin'ny tompontsika misaotra Jesosy fa misy olana ohatran'izany any amin'ny commune, tsy ho raisintsika tahaka ny hoe fahavalo, dia iny fotsiny tsika ny hiteny hoe amin'ny anaran'i Jesosy dia toeriko amin'ny anaran'i Jesosy, toeriko amin'ny anaran'i Jesosy, fa tsy raisina botolo tahaka an'izay, fa mipetraka tsara ao anatrehan'ny tompo dia mandinika Jesosy, inona izany no tena tianao hiaviana. Rehefa ny tompo izay mitondra zavatra fahasarotana, misy zavatra tsara lavitra an'izay omaniny, misy tsara lavitra eny le devoly eny mihitsy miray hevitra aminao hoe ny devoly te hangalatra, te hamono, te handringana, fa miakatra kely eo ambonin'izay tsika, miakatra eo ambonin'izay tsika, miady ara-panahy raha afaka ange fa vitan'i Jesosy.
fa raha vao ianao no mbola mandeha ny lohanao sy ny fihetseham-ponao rehetrarehetra sy ny hoe ataoko raha vao mbola zay dia resy ianao. Ndao miakatra miaraka amin'ny Jesosy, miakatra makaiza, miakatra mijery ny raharaha eo anatrehan'ny Tompo amin'ilay hoe Andriamanitra niavian'ity olana ity izy no miazona an'ity olana ity olana commune ity ary izy no antony. Raisitsika ohatr'izay ny fijery azy dia ahoana? Dia andao hisokatra amin'izay tiany Tompo hiaviana ary. Raiso ny Hébreu 12:7 ao anatin'izany ravako manambara amintsika hoe Andriamanitra efa nanomana izay tsara lavitra ho antsika. Velomo ny fanantenana, velomo ny fanantenana, raha vao tsisy fanantenana mantsy tsy misy finoana. Dia mamelona ny fanantenana tsika hoe Tompo misy zavatra vonatra mavesatra zany eo ambadika io. Inona zany no tiany Tompo hiaviana? Misy taratasy tiany Jesosy ahatongavanao tsara, ho vitanao tsara. Tsika pino tena mila mandeha amin'ilay tokony ho izy. Indraindray tena manahirana le mandeha amin'ny tokony ho izy. Fa tsy manao zavatra tsy vitantsika sy tsy mampanao zavatra tsy vitantsika izany ny Tompo. Ilay izy zany rehefa jerenao ety alavidavitra ety dia hoy ianao hoe tsy possible ity tonga dia roay devoly fotsiny io. Tena roay mihitsy ny asan'ny devoly roay mihitsy. Marina. Fa raiso koa ny taridalan'Andriamanitra. Raiso ny taridalan'Andriamanitra dia sahy mandefa mitongotra ao any anatin'izay tokony ho atao. Sahy mieritreritra inona zany ny papier mila atao mba hahatonga an'io tsy misy matohatra intsony. Tsy misy zavatra hitentenenana. Mahatsiaro mihitsy ravako. Tsaroako. Eny hitanao misy fotoana ny say fa tantaraiko moa fa tantaraiko eto ihany ny fiarakodianay misy fotoana misy an'ireny fumée reny le tamin'ilay vao azo zany le fiarakodia dia vitre fumée le marron be reny. Ao anatin'ny lalànantsika nefa misy hoe tsy mahazo manao an'ireny vitre reny. Dia ny olana tena tany amin'ilay origine le izy mihitsy le vitre dia any anatinao zany ianao te eritreritra hoe efa mba ohatran'io le izy. Ahoana koa nefa ny atao tsy te eritreritra be zany ahoana ny atao mba tsy ohatran'io. Dia tsotra be, tsy hoe tsotra be, tsy tsotra be le izy. Fa nisy fotoana tena voasaka amin'ny polisy soamantsara dia tenenin'ny polisy ahoana ity. Dia eo zany le polisy koa mbola misy hoe mangataka ameo an'izao hono izy dia amin'izay afaka mandeha indray ilay tomobila. Sahira-tsaina ianao amin'izany ianao efa chaîne d'honnêteté ianao toy vaka ny fahamarinana ianao mpanompo mitompo ianao tsy te hanao an'izany tsy kolikoly tsy te hanao kolikoly. Dia ndikany nanapa-kevitra tsotra be fotsiny hoe ndao rangahy atao izay hanesorana an'io, atao izay hanarahana ny lalàna. Rehefa manara-dalàna tsara fa maninona ireo taxi be, fa maninona ny taxi be, ny taxi maninona no matahotra ho sakanan'ny polisy. Mahatonga ny hoe ny polisy manam-pahefana ange natao eny mba hanitsy ny zavatra diso Raisitsika tsara amin'ilay endrika mahamety azy aloha Zay ny tokony ho izy ny dikany rehefa ara-dalàna tsara ny vizity teknikanao, mandeha ny clignotant-nao, mandeha inona ny atahoranao any manam-pahefana Ary raha ohatra izy ka mahita tenenina, maninona raha ataontsika izay hahatonga ny hoe tsy mahita tenenina izay misy tenenina. Ka raha mbola miteny izy dia isika indray no hiteny aminy ampiseho aminazy hoe non, ny lalàna raha afaka tsy izany. Fa izao, hitanao no mahatonga antsika tsy afaka mampiatra tsara ny lalàna eto Madagasikara antsika eto satria tsika raha tsy manara-dalàna tsara. Dia andao hanara-dalàna tsara tsika dia ataontsika ny andraikitritsika dia fa mino rehefa isika senao izay tokony hanafaharetana nareo mba azahoanareo ny teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra hoy ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Hébreu 10:30 rehefa vitanao tsara ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao mitahanao Andriamanitra gaga ianao hoe hay ve Andriamanitra ange manao le zavatra tsy vitanao ianao tonga dia mikaraikona be ny lohanao mieritreritra hoe problème zany fa Andriamanitra miandraikitra ny tsy vitanao fa zay tokony ho ataonao dia ataonao. Andehana amin'ny finoana amin'ny faherezan'ny Tompo vitanao io taratasy io amin'ny anaran'i Jesosy.
Sa manambady fa SMS manaraka zany sa manambady fa mampirafy ihany ny vadiko dia hitako ny SMS-ndreo fa mangataka vola amin'ny vadiko dia rehefa teneniko ny vadiko dia hoy izy hoe aza idirana ny fiainana dia inona no tokony ataoko fa mijaly be ny foko. Everiko hoe efa nahazo zavatra betsaka tamin'ny zavatra voalaza teo aloha teo ianao mampijaly ny fo tokoa izany rehefa mangataka vola amin'ny vadinao ianao nefa tsy hoe mangataka vola amin'ny vadinao fa hoe teneninao fa le olona zany le sipan'le vadinao zany mangataka vola amin'ny vadinao dia rehefa teneninao izy dia hoe aza idirana ny fiainana. Hoentsika amin'ny tompo aloha fa le vady le olona mila ny tompo mila mifanena amin'ny Jesosy. Izay mazava be mihitsy mila mifanena amin'ny Jesosy io vadinao io fa ianao koa mila mandray an'ilay fanasitrana ny tompontsika mahatonga ny hoe tsy hampaninina anao tsony. Lazaiko anao fa izay ny dikany hoe sitrana ary possible izany satria betsaka ny miaina an'izany. Possible tsara afaka ny misy ny hoe mana fotoana faran'izay zoky ny zavatra miseho ao an-trano ao, mana fotoana fa ianao tsy tafitohana, mahatezitra, mampalahelo fa ianao sady tsy tezitra ny tsy malahelo. Fantatrao moa fa possible izany. Izany ange le fiainana be da be ao amin'ny Jesosy raha avako hoe sao dia eritreretinao raha hoe le fiainanao amin'ny Jesosy mira miova tanteraka aingana sao dia sao le vadiko. Iova mihitsy io vadinao io tamy io fotoana io fa ianao aloha ny tiany tompo amboarina. Dia mety aiza ho amboarin'ny tompo ao anatin'io dia rehefa miaina an'ilay fiainana omeny tompo ianao dia afaka manan-kery sy manam-pahefana tsara ny zavatra ny finoana any anatinao any mahery vaika. Raha vao mbola tsy malalaka ny fontsika, tsy manana an'ilay fijerin'Andriamanitra. Le fijerin'Andriamanitra ange le hoe mijery an'io vady mandreraka io amin'ilay maso hoe tsy mandreraka io fa mijaly io. Le fijery izany dia ity hatreto izany dia ianao no hitanao hoe mijaly fa Andriamanitra te hampahitanao hoe karakaraina ianao karakarain'Andriamanitra ianao dia mahita ianao hoe ilay vadinao no mijaly. Ianao zany izao mbola mahita hoe mampijaly anao ilay vadinao fa ho avy ny fotoana minoa ianao dia tsy hoe minoa minoa ny tenin'Andriamanitra fa io Andriamanitritsika io mampiodina ny zavatra mavesatra fahoriana maivana sy vetivety iainantsika io ahodina ho voninahitra mavesatra ho antsika io. Miasa ao anatinao ny tompontsika dia manasitrana ny tokantranonareo ampiasainy ho fantsona amin'izany ianao. Manasitrana ny fonao mampirisika anao tena ho loharanona fifaliana sy famelan-keloka ao an-tokantranonao ao. Mangataka vavaka tompoko mba hita tsena hivarotana fa mbola tsy manana. Hoentsika amin'i Jesosy izany. Dia sady te hamporisika anao ihany indraindray averiko aminao ihany le fomba fiasantsika malagasy indraindray mizatra tsy tena hoe mety tsara fa andao velomina ilay toe-tsaina ny Genesis toko voalohany andiny voalohany dininy izany. Ilay Andriamanitra namboatra antsika ahoana ny fomba fiasan'io Andriamanitra io? Genesis toko voalohany andiny voalohany tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Créatif, créateur, mpamorona io Andriamanitrantsika io, mahary zavatra izy. Dia itsika nefa tenenina any amin'ny andininy 9:20 manambara amintsika ny tenin'Andriamanitra hoe tsika dia olona nataon'Andriamanitra tahaka ny endriny. Misy ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra nalefany any anatintsika ny toetrany, le toetra mpamorona. Dia andao voizintsika mihitsy, andao angataka manokana amin'ny tompontsika amin'ity androany ity ho sokafan'Andriamanitra io toe-tsaina mamorona io. Ianao izany mieritreritra hoe tsena,
hoentsika amin'ny tompo io raha tia ny tompo hoe tsena lesy dia tsena dia angatantsika amin'i Jesosy fa andao hisokatra koa hoe sao dia zavatra hafa satria matetika ny antsika malagasy matetika hoe rehefa manao an'ry olona ry dia ohatrany tafavoaka dia eritreretiko hoe mety koa izany zarainao raha manao taxifone ny tetsananana tetsy dia iny lalana iny lasa isaky ny 2 metatra dia misy taxifone raha misy mofo akondro tetsananana tetsy ka nandehibe ny mofo akondro iny dia misy mofo akondro daholo iny rehetrarehetra iny andao saina sao dia ny antony tsy ahitanao tsena dia satria tian'Andriamanitra piasa n'ilay fanahy mamorona any anatinao ianao apetraka Andriamanitra any anatinao sao dia misy zavatra hafa any nisokatra ho amin'izay koa tsika dia hoentsika amin'ny tompony raharaha sitrapon'Andriamanitra ve tompoko raha nampiana ny manitra sahirana ny sasany amin'ny fahafolo-karena ny valiteny re raha avako everiko hoe rehefa miainga amin'ny bokin'ny Deutéronomie tsika ndao aloha jerentsika nge Deutéronomie ary amin'ny toko fa 4:10 no manambara tsara an'iny raha tsy diso lasa aloha verenantsika jerena kely Deutéronomie toko fa 4:10 dia ary amin'ny andiny 7:20 aritsika manomboka mamaky momba ny fandoavana ny fahafolo-karena mihitsy io Deutéronomie 4:10 manomboka amin'ny andiny 2:20 dia 7:20 ny vakiko aminao hoe isan'ny 3 taona dia alao ny ampahafolo ny vokatrao rehetra amin'izany taona izany ka ataovy ao an-tanànanao ary dia aoka ho avy any ny levita satria tsy mba manana anjara nalovy eo aminao izy ny levita sy ny vahiny sy ny kambody ary ny mpitondra tena izay ao an-tanànanao dia inany izy ka ho voky mba ho tahian Jehovah Andriamanitra ao ianao amin'ny asan'ny tananao rehetra izay ataonao mampiseho amintsika hoe any anatin'ny fon'Andriamanitra any anatin'ny fikasan'Andriamanitra mihitsy hoe ilay zavatra ilay hoe atokana ho an'Andriamanitra io nge tsy hoe atokana ho an'Andriamanitra raha ny ampahafolo-karena izany tsy hoe tsy ampy 10,000 ariary ny tompo tsy hoe tsy ampy ny ampahafolo-karenanao Andriamanitra tsisy dikany mihitsy raha saina izany tsy any amin'ilay sandan'ilay izy na ilay izy homena dia hoe n'Andriamanitra hoe tsy ampy an'iny Andriamanitra dia takiny amintsika fa ilay toe-pontsika mahafoy ho an'ny hafa mahafoy ho an'Andriamanitra amin'ny aliny dia mieritreritra ny hafintsika ao anatiny satria ilay hoe mahafoy ho an'Andriamanitra nge tsy raha ny fieritreretana ty fampahafolo-karena ty raha mandinika ilay izy aty amin'ny testamenta taloha satria any amin'ny testamenta taloha misy resaka be any ampahafolo-karena dia mahita tsika fa tsy dia misy loatra hoe anaovana trano fiangonana ohatra tsy dia misy loatra an'izany tsy dia misy an'izany loatra fa olona trano nanolorana an'izany ampahafolo-karena izany ho an'ny levita ho an'ny mpitondra tena ho an'ny sahirana ho an'izany no anokanana rehefa ilay zavatra atokana ho an'iny ilay atokana ho an'Andriamanitra iny mira homena olona azontsika eritreretina izay za tsy miteny anao hoe tsy mety akory hoe alefaso any am-piangonana alefaso amin'izay rafitra misy amin'ny fiangonanao raha misy an'izany dia mampirisika anao mihitsy hoe ataovy ho an'ny tompo mantsy ilay zavatra ataonao ary tsy everiko hoe tsy misy fahadisoana mihitsy akory raha ohatra ka homenao ny olona tsy manana dia nio tsara ao anatrehan'ny tompo fotsiny iza Jesosy ny tianao anolorana n'ilay ampahafolo-karena fa mila azontsika sary an-tsaina tsara mantsy indraindray tsika mieritreritra hoe mpanompon'Andriamanitra ihany ilay mpanompon'Andriamanitra miaraka amina titra sy lohateny be da be iny no hoe afaka mandray ny ampahafolo-karena mila saintsika fa ny olona rehetrarehetra ny olona dia sarobidy amin'Andriamanitra izay sary izay tena tiako homenanao mihitsy hoe misy olona
Hitanao misy olona eny akaiky ny fitoeram-pako eny. Sarobidy amin'Andriamanitra iny olona iny. Misy olona tsy manana trano, sarobidy amin'Andriamanitra iny olona iny. Ianao zany te hiteny hoe te handefa teny be da be, iny mampatonga an'iny ohatran'iny a. Iny tena tsisy saina hiasa mihitsy. Mety izay tokoa izy aloha. Fa tsy manakana ny mahasarobidy amin'ny eo am-pon'Andriamanitra ary efa misy hanomanana misy olona homanin'Andriamanitra ho an'ireny olona ireny koa. Misy olona homanin'Andriamanitra, misy zavatra sokafan'Andriamanitra ho an'ireny olona ireny dia mety ho itsika ilay izy mety indray mandeha amin'ny fiainantsika mety ho itsika. Ndao hisokatra e! Fahasoavana be ny afaka manome raha havako. Tena tombony izay ilay tenenina tery amin'ilay mpino tany Makedonia hoe nangataka mafy tamin'ny Paoly izy mba afaka hanome an'ireo mpino tany Jerosalema ny amin'ilay tsy fahampiana tany dia izay ilay toe-tsaina ananana ao anatiny. Mangataka vavaka mba ho tranon'i Jesosy fa misy kista ny tranonjanaka ny vadiko. Hoentsika amin'ny tompo izany. Hoentsika amin'ny tompo izany. Te hampahery anao aho hoe io Andriamanitra io namboatra antsika mahafantatra ny sela kely indrindra ao anatintsika ao. Fantany tsara daholo. Mihoatra ny hafantaran'ny scanner sy ny écho sy ny dokotera mitsapatsapa rehetra dia fantatra ny tompo io. Dia makeo amin'ny tompo eo tsika. Izay tokony ataontsika dia makeo amin'ny tompo eo tsika. Ny fototra indrindra dia ity mametraka ny finoantsika amin'ny tompontsika. Fa ny finoantsika no mahasitrana antsika. Apetrakintsika amin'ny Jesosy ny finoantsika dia hivavaka ao amin'izay tsika rehefa avy eo. Mangataka vavaka fa misy trosa maro be alohako amin'ny faran'ny volan'izao efa nampiomana ilay olona. Izaho nefa tena tsy manana, izaho koa nefa tsy te hisambotra araka ny tenin'ny tompo mandeha amin'ny finoana tantsarintsika ao anatin'io hoentsika amin'ny tompo izany. Mangataka vavaka mba ho tanteraka ny fikasananao mariazy vehivavy no manoratra. Hoentsika amin'ny tompo koa izany fikasana izany dia mandeha amin'ny fatokinan'ny tompo tsika. Izao ny zavatra tiako hampairezana anao koa hoe ny zavatra rehetra ravako ny faharesen-dahatra aloha misy sitrapon'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra io. Misy efa vinan'Andriamanitra rehefa niteny Jesosy teo amin'ny hazofijaliana hoe vita dia efa misy zavatra vita voaomana topre. Misy zavatra vita any. Alao amin'ny vavaka, alaina amin'ny le fifandraisantsika amin'ny tompo ary ndao velomina ny fiarahana fiombonana amin'ny vavaka. Araka Matthieu 12:20-20 manambara amintsika ilay fahefanany meny tompo antsika. Misy fahefanany meny tompo antsika nge rehefa tafiditra anaty trosa ohatran'io tsika dia tahaka ny tena misy fatotra be mahagaga. Fa meny tompo antsika ny fahefana hoe izay rehetra vahantsika ety an-tany ety dia vahana any an-danitra. Izay sokafantsika ety dia sokafana any. Meny tompo antsika ny fahefana hoe raha misy rona telo mifanaiky hangataka zavatra amin'ny anarany dia ataony. Dia velominy ny fiaraha-mivavaka mety tsy fantatra mety efa natao tao an-trano tao izany fa ndao velomina mihitsy hoe miara-mivavaka ny mpianakavy manoloana an'ilay ady hatrehana, manoloana an'io trosa io, miara-mivavaka sy mifehy kibo. Indraindray efa ao anatina fahaterena dia raha tsy manana an'izay fo miara-miatrika izay, misy fotoana tena izay tiany tompo ahatongavanao mihitsy ao anatin'io hoe miombona foana mpianakavy miara-mitondra an'ilay izy. Misy fotoana efa miatrika trosa be ohatran'io mbola miteny ihany ny ankizy hoe te handeha vakansa any Majunga hono dia te hanao an'ity hono. Dia ianao tsy mety fa ohatran'ny te hanome fahafaham-po an'itsitsitsy ihany izay ilay iombonana. Fa misy hery goavana be any anatin'ny firaisan-tsaina miatrika olana anankiray dia angatantsika amin'ny tompo ho tanteraka amintsika izany. Ny zavatra farany vakiantsika amin'ity dia hoe ny fivavahana hono ve tompoko mitovy amin'ny entreprise fitadiavana vola dia tena tsy mitovy mihitsy ka. Ny tokony ho izy
Fa ao anatin'ny fanangolen'ny devoly sy ny amin'izao andro farany izao dia betsaka ny manao ny fivavahana ho fitadiavam-bola ary fitenen'ny tenin'Andriamanitra mihitsy izany. Any amin'ny boky ny epistily dia manambara an'izany mihitsy ny apôstôly Paoly fa misy maro ny olona izay maka ny fivavahana ho fitadiavam-bola. Aza atao zavatra mahagaga izany, fa rehefa tsy misy fifohazam-panahy mazava ao anatin'io dia misy an'izay ao anatiny. Dia eo tsika sy ianao no mijoro, tsika sy ianao no mijoro ilay tonga saina e. Satria ny olona efa voan'ny anestezian'ny devoly izay lazaiko anao fa betsaka ao amin'io fiangonana io dia be dia be ny anestezian'ny devoly amin'ny resaka vola. Hanika lasa entreprise fitadiavam-bola ny fiangonana, lasa fitadiavam-bola ny fivavahana. Ore olona, tsika miova, tsika sy ianao no manomboka miova dia miova io, ary makeo amin'ny tompontsika mitondra an'izany. Ambaran'ny tompo tsara any amin'ny boky any Matio any, ilay tenenan'ny tompo hoe tsy mahay manompo, tompo roa isika. Tsy afaka sady manompo an'Andriamanitra tsika ny manompo amin'ny mamona. Fa tena betsaka ny fiangonana manompo amin'ny mamona. Tena lazaina mazava tsara. Ndao hitandrina daholo tsika rehetra. Itsika sy ianao tonga saina no manomboka amin'izany tsika rehetra izany. Fa tsy hiteny ianao nge tady ianao excuse, tady ianao hiala bala fotsiny ianao hoe efa izao ihany na ohatr'izao, fa manomboka amintsika sy ianao mihitsy, tsika sy ianao tonga saina no manomboka rehefa any amin'ny komitin'ny zavatra any ianao dia sahy miteny hoe aiza ny tompo e, aiza ny toeran'ny tompo, aiza ny toeran'ny fibebahana, aiza ny toeran'ny fitoriana mazava ny filazantsara. Za te hiteny kely indraindray hoe indraindray tsika variana be amin'ny fanaovana fiangonana. Loatra dia tenenina mazava e. Fa indraindray variana amin'ny fanaovana trano fiangonana tsika. Izay rehefa mihitatra ilay fiangonana jerena le tonga ao le mpivavaka ry amin'ny fiangonana ry any no mifindrana akao. Dia mifamindra eo fotsiny ilay izy. Fa tsy misy hoe misy tsipino tsy hoe tsy misy vitsy. No hoe tsipino dia tena noho io fiangonana io dia lasa pino. Inona izany teneniko anao izany? Tsy matanjaka ny fitoriana filazantsara antsika. Tonga dia miara-miaika tsika sy ianao. Tsy matanjaka ilay izy fa maninona? Resin'ny vola ny fiangonana. Resin'ny firantirantiana isan-karazany. Tilikambo indray atsangana be, indray ny tilikambo dia atsangana daholo, indray ity trano rehetrarehetra ity. Ry afaka fantatrao moa fa reny trano rehetrarehetra ireny dia rava daholo ihany ireny rehefa tonga ny tompo. Fa navita trano fanahy ve tsika sy ianao ity? Trano fanahy dia davy ny tompo voalohany indrindra. Dia andao hifantoka any amin'izany tsika, fa rehefa mifantoka any amin'izany tsika omeny tompo antsika izay ilaintsika rehetra anaovantsika an'izany. Velomin'ny fanantenanao fananganana trano fanahy, manomboka any aminao izany. Torio Jesosy Kristy hiaino ny finoanao dia ataovy mpanomponao ny vola fa tsy manompo anao. Fa tsy entreprise fa fitadiavam-bola mihitsy ny fivavahana ny tokony ho izy, izay ny tokony ho izy. Fa matetika tsy izay no miseho. Fa miova io rehefa manomboka miova tsika sy ianao. Andao hivavaka tsika dia rehefa avy eo aza miala amin'ny radio vaovao maso mihitsy ianao, mbola misy resaka kely ataontsika sy ianao rehefa avy eo hivavaka aloha tsika. Andriamanitra andretsizahay miaraka eto anatrianao eto. Sambatra izay manana anao. Mbola tsy hitan'ny masonay ianao fa fantatra efa misy, ary tsy hoe misy any ambonimbony any fotsiny dia tsy tety halalana fa tena tianay ianao. Misaotra indrindra tompo ny amin'izay zavatra afaka ny fampizarana tamin'ity tolakandro ity. Misaotra ny amin'ny olana izay avelanao mitranga sy navelanao ho zaraina teto, ary ny kasiky ny teninao no raisinay. Jesosy izay te hianatra hanome, izay te hianatra halalaka ny fonay,
te hianatra hanana mifono toy le mpino tany Makedonia zahay hoe namata ao anatin'ny fahantrano lalina ara dia mangataka mafy mba hanome Jesosy roviny za se manana izany fo zany. Jesosy amboariny fonay. Misy fotoana inge tompo rehefa tentenen'ny olona ty hono atao ny eo an-tananay ohatran'ny kely be. Jereo manokana hoe Jesosy, jereo manokana le rahavavy niantso tamin'ny voalohany iny tompo fa tokony hanangana trano ny zareo any dada sy mamany any zareo ara hono mbola tsy navita trano velomy any am-pon'ny fanantenana fa rehefa mieritreritra ny hafa izy dia ianao misaina ny azy. Meo anay mihitsy izay ho laharana fahatelo amin'ny fiainana izay. Ianao ny voalohany dia ny hafa ny faharoa dia izay fahatelo. Omeo anay ny fanantenana fa tsy resika izay rehefa manao an'izany. Misaotra tompo fa mampianatra anay malalaka amin'ny fonay ianao. Andriamanitra jereo manokana. Ny olona ao anatina fahaterena ao fiainatokantrano ao. Jereo Jesosy fa misy vady masika velona dia lasa tena mahatonga ohatran'ny hoe isolé kely. Lasa ohatran'ny irery be mihitsy satria tsy tafamiavana amin'ny mpianakavy. Tompo miasa manokana amin'io rahavavy io aloha ianao mampahery azy fa izy nge tsy irery. Tahaka nandehananao teo anatrihan'i Eli dia tany anatin'ilay tsioka malefaka tany. Tenenao anazy malefaka anatin'ny fony ihany fa tsy irery izy. Izay rehetra ao anatina famoizam-po amin'izao fotoana izao, izay rehetra te hanipika ao Andriamanitra te hiteny hoe aleo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no andravako ny fanahany fahakiviana rehetrarehetra, ny fanahana famoizam-po, ny fanahana fiferetan'aina maheno fa mijaly. Tsy manaiky mijaly tsony izay miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Raisinay le fiainana be da be nahafatesan'i Jesosy anay. Misoratra any anaty lohanay izao, any anatin'ny fanahinay, fa tsy izay tenenin'le rahavavy iny, tsy izay tenenin'ny manodidina anay, tsy izay ny mamaritra hoe izy izay. Fa ny mamaritra hoe izy izay dia ny tenenin'ny Baiboly, ny tenenin'Andriamanitra aminay fa malala eo mason'Andriamanitra izahay, be voninahitra sady tiana, izany izahay tsirairay. Dia rainay ianao tompo fa soratanao any anatin'ny fonay tsirairay avy izany. Ampahirezinao manokana. Ireo renim-pianakaviana, mety misy iray mpianakaviana koa ary izao ao anatina tena mahatsapa hoe voailikilika, mahatsapa hoe tsy tiana izany izy ao an-trano, mahatsapa hoe voany tsirariny fa rahavavy ary indray no mahazo an'ity sy ity. Andriamanitra, vonjeo itokantrano io fa vonjeo aloha io fo io io fony io piaino io fonay io Jesosy fa maratra io Jesosy tsy hainay za mamela heloko izany. Eny fantatray hoe tokony atao. Eto izay izay manaiky eto izay. Jesosy ampianaro izahay. Jesosy ampianaro izahay, ampianaro an'izany mamela heloko mamototra any aminao ny raha rehetra. Raisinay amin'ny anaran'i Jesosy ary ny famelan-keloko ao tompo Raisinay. Raisinay amin'ny anaran'i Jesosy koa ilay fahasoavana mamototra mamela heloko. Avelanay heloko io rafy io avelanay heloko io vady masika velona io avelanay heloko ireo ray aman-dreny manahirandreo ireo ray taporeo. Andriamanitra avelanay heloko ireo noho ny aminao satria ianao mamela heloko anay. Misaotra Jesosy fa miasa fanasitranana fanadiovana ny fony tsirairay avy ianao ankehitriny. Andriamanitra ndreto izahay miara-mivavaka ho an'ny mpianatra malalanao jereo Jesosy fa tena misy maheno iny Jesosy ohatran'ny hoe fa mianatra be nefa tsy mahay aseho io hoe tompo ampianaro anay hoe ke izany hoe mandeha amin'ny fanahy izany ahoana izany Jesosy? Mandeha amin'ny fanahy velona aloha velomina tsara ity motera ity fa tsy hoe motera tsy mandeha dia atosika. Andriamanitra miasa ty anatinay ianao, miasa ao anatin'io mpianatra malalanao io tovovavy kely niantso teo io fa tsy izy rery fa io zanakay ohatran'ny somary miada-pamindra amin'ny fianarana io ohatran'ny ela be vao mahazo zavatra io. Sokafana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny sainy, amin'ny anaran'i Jesosy ny anapahako ny fanahy manery, ny fanahy le miteny le efena le fiatraikan'izay teny tsy voahevitry ny ray aman-dreny tany aloha tany tonga ozona ty amin'ny fiainany tanora sy ny taranaka ty tapako amin'ny anaran'i Jesosy izany. Tsy manan-kery amin'ny fiainan'io tanora sy ankizy io, amin'ny fiainanay rehetra mihitsy misokatra io vavahady sainay io, misokatra io fitadidiana io, mankafy an'io fianarana io izay amin'ny anaranao Jesosy. Misaotra tompo Andriamanitra, rehetra izay miara-mitondra ny olona manana trosa rehetra eo anatrehanao.
Misaotra anao fa mamela heloka ianao fa efa nentina teo anatrihanao tsy fahatanterahana tao anatin'io. Nekena eo anatrihanao fa tsy mety io ary zay mandà zay Jesosy mandà ny trosa, tsy trosa intsony zay amerenana ny trosa io Jesosy gravy ingely izy ry tompo. Tena miady be any anaty lohany mihitsy satria misy daty ataon'le banky dia misy tenen'le olona tokony andohavana an'le izy dia misy efa tenen'ny vavanay mihitsy raha hoe amin'lo izao le izy aloha nefa le eo an-tanana le asa raha tsy mandeha. Jesosy vonjeo hoe amin'ny anaranao ny ankafana ny lalana ka tsisy zava-mahagaga izay tsy hainao zany dia alefaso ary Jesosy. Misaotra fa miahy ianao dia afaka hijoro vavolombelonao ireo miara-mivavaka rehetra ireo fa manafaka anay amin'ny trosanay rehetra ianao. Dia rainay ianao tompo fa miasa ao anatin'io asa fivelomana io. Sokafo hoe Jesosy le fo, le fanahy kreatif na mpamorona ty anatinay. Misy zavatra tianao atao ve Jesosy fa tsy mandeha mihitsy ty raharaha ty. Le tsena mbola tsy hita hoe aiza ary le izy. Omeo le tsena tompo raha sitraponao indrindra dia hoenao ny manome sokafana ny lalana amin'ny anaranao. Raha tsena ny tianao amin'ny mpanomponao io. Fa omeo an'le fo mahatakatra, le saina mahatakatra an'le zavatra tianao atao zany zay. Zareo Andriamanitra ny tsirairay izay manana ny fikasana. Itao ny fikasana amin'ny fanaovana ny trano efa eo am-panomboana mihitsy misy taratasy tsy metimety io Jesosy. Misaotra anao ny amin'ny olana io. Amin'ny anaranao no anonana voninahitra mavesatra ny ambadika io, vita tsara io taratasy rehetra io. Jareo ny manana fikasana anao mariazy, jareo ny manana fikasana samihafa Jesosy Ianao no anadio an'izany fikasana izany dia anampy azy koa mba hahatonga ny hitateraka soamantsara, hahatonga azy ireo hiantehitra aminao. Ndretsy Jesosy miara-mivavaka ho an'ny aretina marary, misy aretina samihafa. Io Jesosy misy ny olona misy kista io. Misy olona misy aretina samihafa any. Amin'ny anaranao Jesosy no andraisanay ny fahefana. Apetrakay amin'ny faritra marary io zao le teny, le tanana. Amin'ny anaran'i Jesosy no anononanay ny fanasitranana, didina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny asan'ny devoly, mitondra fanantenana, mitondra fivitosana, mitondra aretina, mitondra otrikaretina ao an-trano ao anatin'io toeran'io koa, io ametrahana tanan'io. Andriamanitra miasainao manasitrana. Jesosy faingio ny tokantrano tsirairay avy. Ampiasao ho fantsona mitondra famonjena, mitondra fanasitrana ho an'ny hafa rezahay. Mitondra fifaliana, mitondra fahasambarana. Tsy izahay ny andrandra fahasambarana amin'izao tontolo izao, fa mahavita voafitaka anay ihany izany. Fa raisinay ny fahasambaranao aminao dia loharan'ny-pahasambarana ho an'ny hafa izay. Misaotra tompo Tononay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny vavaka. Amen. Vaaolana en Tarby. Fandaharan'ny RDN iarahana amin'ny zandrikelin'i Jesosy Kristy Tiana Fanantenana miaraka amin'ny mpiain'ny radio vaovao maso.